Get pudding Hello, saucisse. hello, hello. I'm the new speaker after match of yesterday. You understand? Yesterday, yesterday there is a match which taken place it at Wembley. If you don't understand my English, you will understand tomorrow. Aleo tsika mba hianatra. What is my name? Raha Raheem Gareth Southgate Summerbird Pudding. Tsy saucisse. No, the sausage is eaten by the supporter. Yes. What is your question? Inona ny but amin'ny teny anglisy? But, goal, Ary ny terrain? Field, Ary ny goal? Goalkeeper, Ary ny spectateur? Up there. Observe. Well, I don't know. Hooligans, Ary ny karatra mena? Red card. Yes. Ary ny coup de tête? My head, the cup of head, Head hat. Head cap. Yeah. Eny, aleo mianatra tsikelikely fa Yes. And now let's put a nickname on the players of English team. And if you like, it's like a Malagasy nickname. Nickname Anaram-bositra. Nickname Umnaramboshitra. Yes. The goalkeeper. Pickford, Pickford, yes. Pickford National. Yeah. And Shaw, Shawarma, Sakaf. Maguire, Jerry Maguire, the adventurer of the sea. Stones, Rolling Stones. Do you understand? Rolling Stones. Huh? Mick Jagger, yeah? Walker, Johnny Walker. Huh? Magaga Joanna tsy mamo Walker. zareo taty aoriana. Taty aoriana tsy mamo efa ny whisky ny défense. Johnny Walker. Phillips, Like Radio Phillips. Glen King. Rice, Rice Val. Mount, Bella Monta. Ouais. Saka, Shaka Belou. The cat with the big head. Huh? Sterling, Laver Sterling, the money. Ken, Saint Ken. Player, one of Yes. Thank you. It's Raheem Sterling Pudding Summerboard Garrett. And the football is coming back home. Yeah, the final match at Sunday. I'm full. Okay. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelonina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Savony Zanta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Yes, sir. Miarahaba antsika rehetra. Arahaba tompoko. Miarahaba Rainibozy, miarahaba Salamy. Dada, miarahaba i Look at Goty. the picture. Ha, it's very good. Nenay. Good morning. Ahoana But the name is raha misy miteny anglisy a? Makoto. Raha misy miteny anglisy, ahoana ny fiteny It's hoe Atsony arahaba tsy- Erikin. arahaba tsy maty fo aman'aina? Hello, you are alive. And your body and your heart are not dead. Yes. Walking Dead. That's right. What? It's the série milay be. Mila mba miteny anglisy fa tafakatra finale ny anglisy. Yes, yes of course. It is the Tintin. The head of Tintin. See at the screen. Za nge mahay teny anglisy le sao tena tanja be le tsisy olona iresahana loatra. Tintin is in the glass. I love you. Yes. In the glass inona ity? Inona ty latenena amin'izany? Le vitre ve ao anaty vitre ny lohany zany? It's a takamoa. Inona ty ampoule amin'ny teny anglisy? Inona rankizy ny ampoule? It's a piece of light. Piece of light. Piece of light. Ampoule aloha zany chicken de inona moa zany ny ampoule? Hier. Hier chicken. Hier Ampoule. chicken. You translate from the French? Yes. Ah, oui, yes. Good morning. Good morning. And the sponsor of emission is Gino. Ny The drink. fanohana fandaharana hono dia Gino. Juice very Ah. good. Gino, The Baobab translator, Plus. professional translator is Rainbow. Zaho Jane. no Orange Yes. Madagascar. I Eh. give the result of the match of the Omena ball. ny Sauf vokatry Tito ny ihany koa baolina manohana ny kitra fandaharana nohanan'i kay. Danemark sy Angleterre omaly. Ah, Danemark sy Angleterre dia milay rangahy ilay miteny gasy rehefa avy miteny anglisy. Ny Danemark sy Angleterre dia nisaraka tsisy naratra. Ah, resy ny Angleterre tamin'ny isa 2-1 taorian'ny fanalavam-potoana ny Danemark. Rehefa nijerena ny match dia atao hoe nahita tsirony tahaka ny fijerena ny Italie sy Espagne ihany ny tsirony aloha. Ny ady hevitra be moa zany tsinona ny anglisy dia nisy mpanohana 650 eo eo a, eo eo satria betsaka danois ihany tao anatin'ilay lavaka be. De prolongation moa zany dia nahazo penalty i Kane. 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 Rehefa avy Yes. voafingampingana tao anatin'ny surface de réparation ny vola livre sterling dia nodakany Kane le izy ka tsy maty le izy aloha. Kane koa ange le sahiranao mahazo quatre de, de verina le baolina ity fa le ry fa be, be dia be ry havana ny défense sy ny mpilalao baolina kilany a, tsy miomana amin'ny rebond a. Tena za mahita mihitsy. Fa somary variana hoe 1 2 3 raha vao mandaka le bandy a, de tokony mandeha koa ny défense. Fa le reo variana hoe oh the bottom of Kane is beautiful de le, ah, It's de very le taken. maty le rina mahafinaritra fa le izy kosa aloha calme rangahy Kane. De 2-1 zany le izy a, tafakatra ny Angleterre dia tonga eo amin'ny ilain'ny petit baolina kitra sy ny mpijery télé satria finale Copa America Brésil Argentine, finale Europa dia i Angleterre sy Italie. Italie. Za Mbola maka mbola tsy maka Angleterre. aloha androany a. Eh, mbola tsy maka Mbola tsy ianao. maka Za androany. maka. Rahampitso aho vao maka. Amin'ny 10 alina no mandeha io baolina io amin'ny alahady ary ny Copa America eo an'ny Brésil sy Argentine dia asabotsy vao maraina. Vao maraina. Amin'ny 3 Amin'ny vao maraina. Mila matory zany a. De Matory mifoha, aloha. de mifoha. De zay mijery satria manomboka adiny 1 aloha ny ambiance. Efa lahady Ambiance. maraina. Amin'ny 3 maraina. Asabotsy. Lahady amin'ny 3 maraina zany. Asabotsy. Asabotsy. Sa veny lahady ary. Alatsinainy. Talata. Tsy mba redivision ve ny hitanao Zay indray amin'izany? Lazosy. Alahady amin'ny 3 maraina ilay izy a. Eh. Fa tsy asabotsy a. Amin'ny 3 maraina ka. Ah, de sao de mampifofoa anahy amina pa eo. Ay, moa Nga nareo tsy zany, ay, moa zany hamonjy rehefa lamesa. tsisy ny sabotsy maraina de efa tsy maintsy mifoha ny piscine. Ane? Tsy maintsy. Ah, tsy zany mantsy fa tamin'le Brésil sy ai Pérou nge zany ke Tsisy caméra aty. voafitaka e. Misy io. Voafitaka tamin'le Brésil Pérou. Eny ary. Toy izay Salama toy izay daholo, ry havana ka de Tsara e, ny namana arahaba. Laurent Rakotomamonjy moa dia mena Dia faly miarahaba kely antsika satria rehetra. avoakako ny sariny rehefa avy eo a. Dia i Chiellini a, dia avoakako rehefa avy eo kokoa, dia i Sao Shaqiri ao amin'ny avy ekipa Suisse a, dia i Arnold Hersoa mpana talenta. Ia, mba tsy antsika fotsiny aho hoe mivantana ny fandaharana ao amin'ny pejin'ny RDJ 96.6 FM na ny YouTube FM 96.6. Dia aza adino ihany koa fa misy ny lalao izay iarahana amin'ny Softido amin'ny 8:30. Maharesaka mihitsy Efa izy ary. miverina ihany koa tsinona ny antso Miaraka amin'ny manomboka amin'ny 8:30. On a marché sur la lune. Ya, mazotoa ary miomana. Miarahaba anareo namana rehetra rehetra, miarahaba ny tsy namana ihany koa. Salama e. Miarahaba ny rehetra rehetra daholo de Eny, tompoko. mangatsiaka io maraina io aloha somary andrivondrivotra na izany na tsy izany aza. De be mahakamo miresaka anatin'ity zavatra ity aloha fa tena miala tsiny fa tena Tery soroko mihitsy ny tarehy tena aloha soroko amin'ilay. izy fa tena azafady. Sady manempotra le izy. E ny baolina izay efa voaresaka teo zay a, ny rugby dia resy isika, resy ny Namibie tamin'ny isa 53-10 sa firy izy iny? Zany ve le tataka be mihitsy ka. 53-10 Tena le izy a, montsana tany isika a io. Henjana Côte kosa aloha. d'Ivoire no natao ilay baolina. Ny maki lehilahy zay, na izany na tsy izany a, tournoi triangulaire, triangulaire ohatra ny tsisy mpiteny intsony amin'izao fotoana izao, fa mbola fifanintsanana isam-bondrona le izy mifilaza azy, de mbola match voalohany zay natao zay, na izany na tsy izany de mbola misy ihany fanantenana satria i Namibie nge no tena henjana indrindra ato anatin'ity groupe ity e. Ary anisan'ny mitana ny laharana ambony izy aty Afrika, na eran'izao tontolo izao ihany koa aza, fa dia resy tamin'ny isa 10 no 53 isika tamin'izay fotoana izay, tamaly. Dia ny eo amin'ny tennis ihany indray kosa dia tafakatra amin'ny lalao manasa-dalana ho Wimbledon i Djokovic, tsy te halala izay ambiny ihany i Roger Federer, Roger Federer resy tao amin'ny quart de finale, resin'ilay bandy polonais iny izay tsy tadidiko ny anarany, haintsohaintso Hubert Fokosak, Ohatran'ny Suisse. Resy, resy izy, resy tamin'ny quart de finale izy zany hoe, ary tena 6-0 ilay set farany, 6-0 ny set voalohany no lasan'le bandiny. Reny atao hoe set apôtre. Ny set faharoa tena 7-6, fa ny set 7-6 zany hoe mba niadiniady be ihany ny set faharoa, fa ny set fahatelo tena donga, zany hoe fotsy no azony Roger Federer. Izy moa zany efa niteny hoe mba naniry ihany aho mba ho lasa lavidavitra, fa e le taona koa efa mitaky hoy izy a, ny taona efa mitaky satria efa naninanika ny 40 taona Roger Federer amin'izao fotoana izao. Zay no mahasambatra. Efa ela kosa nginy lalao raha Francis e. Tena efa ela be mihitsy ny reny lalao. Mpanao Fa voky, manan-karena taona. Foot ohatran-dry Gareth Bale zany zao de hivadika no golf indray izy, de sûr izy fa ho lasa lavitra be indray amin'io a, satria lavaka be ny ary hitany letsiko lavaka kely. Lavaka kely hoe tsy hita. Roger Federer mirefy izy e, mirefy izy. Zany zany tena manantena ohatry ny hoe amin'ny kitra misy championnat du monde 50 taona ohatra. Fa Vétéran zany. De atao asiana championnat du monde a. Misy misy Ka le misy misy nalaza ny rehetra vétéran zany. raha tsisy Za a. koa mieritreritra an'izany. Récupérena Brésil taloha contre Mihoatra ny amin'ny 45 ans de Scorpion. super vétéran. Ay, zay tsika Tsisy efa ny super. éliminatoire fa natao tirage. Mahafinaritra. Voasarika ao Azerbaïdjan. zany. Fa De ity misy miara-manao eo fanontaniana mba daholo. tiako apetraka amintsika ny mpanohana fandaharana moa zany reto mirantiranty soamatsara mihitsy. Raha ohatra ka mijery Facebook ianareo, mijery hoy aho de mahita an'izay mpanohana fandaharana izay ah. Mahafinaritra e. Izy ity somary mangatsiaka ihany ny andro ka ohatran'ny anahirana ny sososotro azy am'izao. Jery fotsiny Fanontaniana, ve? misy gazy ve izy ity? Misy. Misy gazy? Za manko mbola mba azo anokafana anankiray ve Sady tompoko ato anatin'ny gazinakany fandaharana de mba anatin'ny- misotrosotro kely. Azo sokafana ve ty ray ity tompoko? Tokony aloha e. Afaka, afaka. Tokony. Mba manandrana kely eo rehefa avy eo. Fa ny Io raha vao zavatra misy hafa misotro iray io, Diko raha ohatra ka. Raikitra le ray. Ahoana iny e? Ny Ahoana iny? Ah, mbola resahana rehefa avy eo. Misy fanontaniana Tsy tiako vahiny. apetraka ity momba ny resaka fiainana andavanandro. Nisy fanaovana mise en bière, tsisy resaka labiera na iray azy ity. Fanaovana Olona ao anaty vatapaty. fampidirana olona ao anaty vatapaty a, dia hoentina lavitra ilay razana omaly maraina, dia nasiana an'ireny le sira, ina filazana iny cachet sira iny? Iny zay mihitsy filaza azy. Sira mihitsy. Hein, nasiana an'iny Zavoka. cachet sira. Zany Tsy hoe maintsy scellé zany ny filazana selena, azy. selena ilay vatapaty. Tsy maintsy atrehan'ny manam-pahefana izy io, ka polisy manam-pahefana manatrika azy io. Ilay polisy dia nalaina tany an-toerana hafa. Ilay toerana dia any amin'ny toerana hafa. Eo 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 eto Tanarivo io resaka io a. Eo eo amelanelana angamba ataontsika hoe 5 kilometatra eo eo ireo toerana ireo na 4 kilometatra eo eo. Dia alaina tamin'ny fiarakodia tany ilay polisy dia naterina amin'ny fiarakodia any any ndraiky. Nanatrika fotsiny an'ilay scellage-n'ilay vatapaty ilay polisy dia nomena 20 000 ariary. Ilay 20 000 ariary tsy fantatra hoe zavatra araka ny lalàna ve io fanatrehana io ka andoavana vola sa zavatra mihoatra ny asany ka tokony andoavana vola aminy. Nandoavana 20 000 ariary iny tsy de olana loatra, fa ny fanontaniana de hoe nahoana no alaina sy aterina indray kosa izy, fa sa tsy frais ve iny 20 000 ariary iny? Le faty nefa efa tsy frais. Le faty efa tsy frais fa efa tena efa tady ho simba, zay no antony any selena le izy. Ah, zay fanontaniana zay no mba tiako ho fantatra aloha zany ho an'izay mahalala azy a, hoe inona le hevitry le 20 000 ariary, karaman'le polisy manatrika eo ve sa atao hoe frais? Satria manko ny Jirama koa ohatra ohatr'izay a, be dia be ny olona menomenona amin'ny resaka Jirama hoe misy vola ary efa manao devis ianao amin'ny Jirama hoe hampiditra rano na hampiditra rano indrindra indrindra na jiro koa, de ho lavahana ity lalana eto ity ka ho tsetsemanay io rehefa avy eo, de Ianao reto mandoa reto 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 ny saran'izay rehetra rehetra zay. Rehefa avy eo nefa lavahan'ny Jirama ilay izy, tsy tapenany akorina, nefa efa any ny saran'ilay izy efa nalohanao tao anatin'ilay devis. Zay zavatra zay zany fanontaniana mba Efa tiako namaly fantapantatra an'iny ihany. DG aloha ilay amin'ny Jirama. Ah, hoe ahoana hozy izy? Hoe tsy maintsy tokony hanina fa tenenina hono zareo raha vao tsy Ka le polisy zany ahoana indray azy zao? Le polisy Le angamba polisy- anontaniantsika Le polisy zany ahoana Raha tena ny fahalalako azy aloha dia Mody ady koa zao misy nangadina reo de manao asa ambara ambony apanga izy. Manao asa ambonin'ny asany izy. Mahazaka le polisy Tsy asany ve? Tsy Tsy asany ve zany le manatrika an'le izy eo? Amin'ny fotoana efa firavana izy ka noho Ah, izany tsy firavany ka. Ay, mbola ao anaty Tena fotoana marina ora mafy fa ora fiasana. amin'ny 2 ora tolakandro ve? Ah. Dia faharoa mety ho fahalimpo ny tompon-draharaha ihany koa no Vola tsy maintsy aloha le izy ka. Tena tsy maintsy aloha le izy fa Dia misy Rosia ve? Zay no tsy fantako na Rosia na Raha Sovietika misy izy io. Rosia aloha dia efa tena mazava be kosa hoe tsy Fa maintsy dia hoe ny mankany karaman'ilay polisy manatrika eo dia 20 000 ariary. Kanefa ilay karama tsy tafiditra ao anatin'ilay frais hitondrana azy avy etsy anany etsy mankery anany ery. Zay zavatra izay zany no nampametra-panontaniana ny fianakaviana rehefa avy eo hoe ahoana. Izy io moa dia resaka ohatrany hoe ahoana re izy filazako azy raha ohatra Haha, tsara levenana ny maty re zany. Professionalism of career. Ah, Yeah, when you make maha-maty something, anona an'ilay huh? anton'asa Well, zay. with the matihanina. Miresaka samy fina zany dia miresaka pak. Pak, Bianco. Fa misy zavatra hafa koa tena mampite-hiresaka ihany na izany na tsy izany aza. Nisy nanafika tao an-tranony tao ny filoham-pirenena haisianina Ary Jovenel maty. Moïse. Moïse. Tifiriny ry rony, maty izy, naratra ny vadiny, maty ny filoham-pirenena haisianina tamin'ny afakomaly alina, izay ohatran'ny hoe tsisy fana-, tsisy fanonganam-panjakana ilay izy. Tsisy revendication, tsisy fangatahana ilay izy hoe zay mitondra fanjakana manomboka izao fa tonga dia vonovo Vonovo fotsiny izao zalahy tao fotsiny. filoham-pirenena. Tsy nisy halatra tao Tsy aorian'izay. nisy halatra, tsy nisy Dia niniana. za naheno an'le dia avy eo henoko am'izay le fomba le nitantarany Za tsy zareo. naheno. Le le ry zany hono tokony efa mijanona. Dia efa tapitra ny Mandany. fotoana, mandany. Fa tsy nety niala izy. Ah, ka nanana eritreritra izy hanova lalàmpanorenana amin'ny volana septambra. Fa le- Ary i-, rehefa atao anelanelan'izay rehetrarehetra izay nefa noho ny teritery vaimanta etsy sy eroa dia hozy izy hoe aleo tsy atao indray ilay izy. Za Tao zany anatin'izay ohatran'ny- rehetrarehetra izay, hein? Za zany mahita hoe rehefa hita ny paozin'le ry le mijoro iny a, heverin'le olona olona hafa ity le ry ngamba. Ankoatra izay, zavatra vaovao hafa ihany koa Le miala ry tsiny fa zany tena septambra be aloha. Dia le izy le hoe, le izy no tena na-, Any. Tsotra be, Fa tsy milay foana aloha le mamono olona kosa e. Fotsy hoditra le izy a, le namono a, dia miteny anglisy sy miteny espagnol. What? Tena What? zany. What the fuck? Fa ahoana izy miteny, fa ahoana izy no miteny am-pamonoana olona le? Why are Prime doing? Minister le Why nikabary do no you miteny manendrika an'izay. endrika ao anglais? Nikabary le Prime Minister dia izy no miteny an'izany. Zay zany Ny miteny le kabary vadiny le le maratra be. Premier Ay. Le vady maratra be no miteny an'izany, tsy le olona mbola velona tao. Zany hoe commando mihitsy le izy e. Commando. Tena Wife commando is mihitsy le blessed. commando voakarama mihitsy le izy zany hoe tena ataovinareo ty mission ty zalahy. Fa tsy aloha le vadina velona raha Francis na mbola Ah, malama le vadiny tsaboina. any amin'ny hôpitaly. Mbola Ay. Mbola tsaboina amin'izao Mbola fotoana. tsaboina. Eh, They kill my husband. ay. My husband is the president of Haiti. Eh, fa alina indray koa 30 minitra tao alohan'ilay fotoana farany nomen'ny polisy ao Afrika Atsimo any Jacob Zuma dia nanatona ny polisy Jacob Zuma nigadra ary matory any amin'ny prison izy 15 volana io gadran'io ary sazy mihatra io. Izy moa zay efa niteny hoe za tsy hoany, tena efa niteny mihitsy hoe za tsy hoany zany mihitsy ny tsy tokony higadra zany mihitsy aza, ary namory ny vahoaka zay mpankasitraka azy izy tamin'ny alahady tolakandro teo zay mbola nitangorongorona teo zay niteneny hoe za tsy andeha higadra zany e, za tsy hanao ratsy e, fa de tsy hanaiky ny fiantson'ny polisy ahy io, ary ny polisy efa niomakomana andeha hanao alaso azy, andeha haka azy an-keriny tany an-tranony, namonjy tany amin'ny commissariat izy alina 30 minitra alohan'ny fotoana tokony hisamborana azy, ary dia natory any amin'ny prison Jacob Zuma. Raha mpatsihivina moa Jacob Zuma dia voaendrikendrika Andro ho iny izy nanodinkodina no vola andro andro iny izy ala- le- andro talata ala- io ma-, alarobia Fa io tsy andro Zoma. omaly io. Ny alarobia tsy Alarobia miverina. Jacob Tokony Zuma andron'ny no rahampitso hoa voasambotra. izy amin'ny anarany Fa tsy hoe Zoma, Alarobia tsy Zoma no miverina. voasambotra. Ay, dia any amin'ny alarobia. Ohatran'ny hoe talata la Tena Zamarine voa- nivoaka fanaty. Voatoto vita Ary izy avy any izany Sabotsy satria tsy Namehana miandry amin'ny. zao. Aiza moa any? Eh, Sabotsy Namehana. Henjana koa ny ambotaka any raha Francis. Adray, ay, Tena ay, ay, eo an-drano fa- be vava an'ala mahitsy. Fa mba nitetitetika andeha amin'ity lalam-baovao, tsy lalam-baovao moa zany, le lalan-tany mivoaka avy ary amin'ny lalam-baovao a Tsarasaotra dia mivoaka tonga dia aty avaratry, Sabotsy Namehana. Ie, le Ay, ambonorina. io lalana io amboarina kay ka tsetsina, tsisy niniana atao, tratrako anao dia mitory mihitsy, dia amboarina, anareo tsy miteny hoe amboarina ity lalana ity. Tsy azo aleha ao amin'izao Tsy fotoana izao. azo ka. Efa elaela io, efa 1 volana eo eo zay. Teo eo mihitsiny. Na zay anie tsy naharaka koa. Ary mbola ho ela io fanamboarana io raha io pozipozinao io, a. Ady lava Le ihany le mivoaka any Mivoaka ary Anosy Ambonorina. Avaratra. Sa inona filazana iny? Ambonorina aloha. Misy Mandalo Ambonorina, be lanitra, an'Ambonorina. mandalo an'Ambonorina. Eh, de fa mivoaka aty a Anosy Avaratra raha tsy diso a. Eh, le mankaty akaikaiky Natsofinondro. Any amin'iny faritra iny dia betsabetsaka ny ady tany a, izay fampitoriana etsy sy eroa, maro ny olona fantatsika tafiditra ao anatin'izany resaka izany, ary dia tafiditra hatramin'ny tony antenimierampirenena itony, hatramin'ny ministra itony, hatramin'ny olona manam-bola be itony, tafiditra daholo. Fa raha miresaka lalana ratsy le etsy ambanivohitra etsy 67 etsy, ratsy koa. Ie, le ambanivohitra 67, le ambanivohitra le maiky kely indray sory le tofan-drala tany le paopy. Iny aty amin'ny Paopy moa ity elakely sa inona? rehetra rehetra io. Ay, canal. Arina ity le exposition ohatran'ny ataon'ny gendarme ohatran'ny ampiseho le akanjo ohatran'ny. Aiza izany? Aiza? Tsy haiko, tsy haiko. Aiza? Ny fantatro fotsiny hoe ny Ah? Sao dia mba ny fantatro zavatra fotsiny hoe- hafa Tsy haiko, zany. ah, misy ohatran'ny hoe pataloha dia misy ihany ohatran'ny hoe grenade basy. Aiza izany? Aiza izany? Aiza misy Télé ve mivoaka zany sa? Tsy haiko, ah, sarisary Aiza hitako misy ary? mamoaka fotsiny. Ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe ohatran'ireny le hoe Fa ny fampisehoana exposition velatra ireny fotsiny ah, dia hoe ny reto daholo ny fizahantany no akanjon'ny manao zao. akanjon'ny Telo boky andro. marolaka zany. Ino tokoa mandeha ny fampirantiana momba ny fizahantany Azoko eto sary an-tsaina Madagasikara. le izy ka. Ny tena sintomina amin'ny fizahantany io tsy dia ny vahiny loatra fa isika Malagasy hoe andao mba hitsidika ny tanintsika isika. Ka etsy Antaninarenina etsy misy an'io hetsika io maimaimpoana azon'ny rehetrarehetra tsidihina hoe aiza ireo toerana tsara ho tsidihina, ohatrinona mandeha makany, zakantsika sa tsy zakantsika, ahoana sy ahoana avy ny fombafomba atao mba hahatongavana amin'ireo toerana ireo, inona avy ny fepetra arahana raha ohatra ka somary osaosa ara-bola ianao, raha ohatra ka tsy dia mahalala loatra an'ilay toerana ianao, tongava eo Antaninarenina eo. Mandritra ny 3 andro ilay izy, rahoviana sy rahoviana moa? Androany ilay izy aloha misy? Ah, 3 andro ilay izy. Rahoviana sy rahoviana fa 3 andro ilay izy. 8, 9, 10. Androany le firy ty? Androany zany manomboka. Androany huit. Androany huit. Ao Huit sabotsy tsika eo le izy. le sabotsy le finale fa alahady izy nijerena. Ane. Ho anareo mahita an'ireto sary ireto zany mety hazavaina rehefa avy eo fa ity dia Tintin. Tintin a. Tintin a marché sur la lune dia ity a ohatran'ny gourde asa tanana izy ireo Thomas ary Pesquet io. vita ary vita gasy. Ohatran'ny Zay no hoe tiako aseho eo zany vita laoka tanana gasy vita gasy ny rouge le izy. ary tena ohatran'ny hoe Gasy mahafinaritra nefa satria araka ny resako tamin'ny tale le mec teo tale moa lasa Za zao raha mijery an'io dia veriko fa le tavoahangy no jerena Président an'io. lah tandremo manambady lah Ny ahy veriko fa le tavoahangy sy le ty le zavatra Ny- plexiglas ty amin'ny lohan'ny Tintin ty no atoro amin'io. Ah, le tiako le hoe aseho le izy dia zao fanomezana azoko izy io tamin'ny fetin'ny ray dia isan'ny maraina mijery an'ilay izy milay ah misy voambolana hafa ampiasaiko mihitsy isaky ny maraina izay rehefa mijery an'ilay izy dia io ve dia za foana nijery azy irery eo ah fa dia aseho amintsika ilay izy ah ity ah dia tavoahangy hita teny amin'ny ambadimbadiky ny pavillon Siana dia nasiana an'ity fonony ity dia misy an'ity tady ity namboarina izy ireto ah raha tsorina dia mpanao tanana izany hoe ankehitriny zany misy hoe start up moa fiantso azy na ohatran'izany fa misy moa zany ny efa manomboka mivarotra sy manao asa tanana maha mahavalalana mahafinaritra e dia manome fampirisihana foana ireo tanora Zay- zay ny ilay fofony. mpanao an'izay ity a dia Zay ny feo Tintin tsofoka ny tompo. mbola nikomandina aloha ny capitaine Haddock aloha ohatran'ny hoe manahoana sy manahoana zany ahodikodina kely Tintin a il a marché sur la lune zany hoe zavatra récupération daholo no ampiasaina fa ny vatany zany a dia namboarina tamina Tropical. argile autodurcissant dia zay e ho anareo rehetra Ah. zay mitady dia mbola spécimen izy ity fa tsisy hoe commandé namboary folo za Ny Ah, ok lay zava-pisotro antsoina hoe Gino a dia misy hoe tropical. Ka ilay tropical dia misy garana ao anatiny, Ity zany tsy misy azo manga ao anatiny, raha ny sary a, misy mananasy ao anatiny ary misy papay ao anatiny. Zay ny Misy sary Gino eto. anatiny ity. Fa ny Misy tsirony, ny tsirony limonade koa ilay izy. Ity zao limonade tandrifiko ity fa za tsy dia hisotro ohatr'izany ny tsirony. Ary izy misy zava-pisotro ohatrohatr'izany any La Réunion any. Ah, le izy ohatrany ohatrany anisan'ny tombony ho an'izao zavatra fisotroana izao a dia izy tsy mamy loatra. Satria mamy koa amin'izao ka zava-doza. Ntsika mantsy ohatran'ny mieritreritra hoe ny siramamy dia ilaina fa raha mikotrana ianao dia ilaina tokoa zay fa raha tsy ampy kotrana tsara aleo tena fa ty moa zany efa sokafako ohatr'izao dia azoko entina satria nareo ve dia hitohaka an'ity intsony rehefa avy eo satria zany tsisy corona any Dia mamely manao tsara ohatr'izay mihitsy koa a dia ny manao antsoina hoe variant delta ary 140 no maty tany Indonésie tamin'ny afakomaly 24 ora Delta ary plus. dia efa manangasanga indray hono izao variant kappa izao ity kappa ity ho an tena tay ity dia aza tena marina satria avy any Inde ihany koa izy io Ah, ataovy ary sérieux. tena faran'izay ratsy noho ny variant delta satria mora mifindra be ohatran'ny fifindran'ny sery ny fifindran'ilay variant kappa fa mbola vitsy izy aloha fa efa manomboka miditra indray izao. Delta nge, delta misy delta tsotra dia misy delta Delta plus. force. A, B, Le C, D, delta E, F. plus le tena Sao le henjana be. cabaret ny Tena ambadika be lasa raharaha tsy zany. raikitra ndray matahotra ny Tena delta. marina mafy. Fa fa ny Eh, tena ty. isaorana an'Andriamanitra le Delta le ohatra. variant brésilien tsy tena miparitaka be fa io no tena kaka. Fa le finale sabotsy maraina aloha Ratsy zany zany. a Io variant no tena contre ratsy satria tsy ao anatin'ny Misy olona manontany mantsy hoe Efa azonay eto atao ve ny manao Mety fampisehoana ao amin'ny hampalahelo CCSK anefa izy io. raha ohatra ka asianay tunnel désinfectant eo ivelany eo ka ataonay mihoatry ny 400 dia hoy aho namaly azy aleo arahantsika foana izay voalazan'ny manam-pahefana ka ny manam lehibe indrindra ny tamin'ny premier ministre mbola ao anatin'ny hamehana ara-pahasalamana isika ato ny 15 andro manaraka izao dia aleo izay no arahana ka tsy tokony mbola hihoatra ny 400 aloha raha anaty trano fa raha ivelany kosa dia tokony hihoatra arakaraky ny hangezan'ilay toerana fa tsy ho ataonao 400 akory izao Antsonjombe izao eo amin'ny Coliseum raha ohatra ka hanao fampisehoana ianao fa raha na asianao tunnel désinfectant aza io a dia mbola arahana foana ilay fepetra hoe tsy mihoatra ny 400. Misy koa ny Ny mametraka tena mety zany fanontaniana ery hoe amin'ny faritany ery ny atao le fampisehoana de le tunnel io no atao désinfectant de malalaka Azo tsara atao mihitsy. sady mety. Ay, efa misy tunnel lava be io. Za ty efa avy miresaka ela be de mandeha atsy mahafinaritra. What? Misy ihany koa ny hoe manontany ny olona hoe ary toa ohatran'ny efa mangingina anie zao le aretina e. Zay koa no tsy azoko amin'le mpikarakara. Ah. Efa mangingina zao le aretina ohatran'ny efa mba misimisy ireo distrika izay tsisy aretina intsony. Tsisy aretina tompoko izy tsy mitranga eo amin'ny télé eo satria tsy nanaovana test le toerana any. Ary mampitena publicité le izy. Tena marina. Koba aina ô, koba aina, raha mahita ianao ô, zarazava ny lalana ô, fatapata amin'ny anarana ô, isa roa telo. Mmm, koba aina akondro. Mmm, koba aina fraise. Koba e, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Koba e, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat ray, oay sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary. Solar 034 11 373 39. Plus. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny Baobab Bank Madagascar dia mitsinjo hatrany ireo mpanjifa ao aminy. Ho an'ny fampindramam-bola dia mihena hatramin'ny 45% be izao ny tahan'ny zana-bola sady maimaim-poana ny saran'ny fikarakarana. Voakasika avokoa ny fandraharahana rehetra, ny varotra, ny fitaterana, ny fahasalamana, ny mpiasa birao, ny fianarana, ny fambolena sy ny sehatra maro samihafa. Manatòna ary ny masoivoho Baobab Bank Madagascar fa haingana dia hivoaka ny volanao. Que du news chez KFC! Le Lunchbox arrive chez nous. Le Lunchbox! Dans ta box KFC, tu auras du poulet, des frites succulentes et notre pain moelleux. Notre Lunchbox est à 9900 ariary. Du lundi au vendredi, de 11h à 15h, à KFC Accordi et à KFC Tana Waterfront, le Lunchbox KFC est à 9900 ariary. Bon appétit! Finger licking good, KFC. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino. Aina voabary amin'ny endriny vaovao! Fa maninona ary ny tsara be? Ilay goûter vita amin'ny vary misy chocolat, be vitamine sy calcium ary fer. Humm! Mampatsilo saina ery! Aina voabary, vokarin'ny orinasa Nutrizaza miaraka amin'ny Chocolaterie Robert. Ty mba nanao soft doux azafady. Merci a. Hay soft doux, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka, mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette soft doux anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Fotoana izao hijerena No Vegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. RTJ amin'ny valo maraina. Araka ny fotoana nifanomezana dia tonga soamatsara indray eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity maraina ity. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RDJ 96.6 amin'izao maraina izao. Ny tatitry ny filankevitry ny minisitra sy izay avy hatrany dia mifandraika amin'ny fizahantany no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Tapaka nandritra ny filankevitry ny minisitra omaly fa dia mbola namafisina fa mikatona tanteraka aloha ny lanitr'i Madagasikara noho ny fisian'ny variant Delta izay miparitaka manerana an'izao tontolo izao. Isaorana an'Andriamanitra lehibe hatrany ny fanambarana fa mbola isan'ny Misy an'izany eto Madagasikara ka izay antony izay no nandraisana izao fepetra izao aloha ireo izay voafaritra fa mbola mahazo mivezivezy miditra sy mivoaka ihany aloha no manana an'izay misitraka izay fahafahana miditra sy mivoaka eto Madagasikara izay araka ny tatitry ny filankevitry ny minisitra izay hatrany. Eo amin'ny pejin'ny politika manoloana amin'ny mety tsy maintsy hanovana ny mpikambana ao anatin'ny governemanta sy ny lehiben'ny governemanta dia naneho hevitra ireo mpanao politika maro. Tamin'izany no nanambaran'izy ireo fa dia tokony ho teknisianina ara-politika izay afaka tena hanatanteraka sy hanatsara ary ahitana vokany any anatin'ny aty vilany sy isan-tokantrano amin'izay no hotendren'ny filohan'ny Repoblika ho lehiben'ny governemanta eo manomboka izao fa tsy ho politisianina hiady seza sy ho baikoin'ny atsy na ny aroa intsony satria dia rehefa misasaka ny fotoam-piasana hoy ireo mpanao politika maro fa tokony hisy vokatra amin'izay na dia teo ary ny ady izay noatrehina mahakasika an'ity coronavirus ity dia tokony mba hisy fiantraikany any an-tokantranon'io sy isam-batan'olona amin'izay ny asa mafy ataon'izao fitondrana izao, hoy hatrany ny fanambarana sy fanehoan-kevitra ataon'ireo mpanao politika mahakasika ny mety ho fanoloana ny praiminisitra lehiben'ny governemanta. Eo amin'ireo vaovao samihafa kosa, isan'izany eo amin'ny tontolon'ny fampianarana, efa ho telo andro izao no nandeha ny adina ara-panatanjahantena bakalorea ho an'ny teto Antananarivo manokana. Tsy dia nahitana tranga manokana nandritra an'izay adina ara-panatanjahantena izay, na izany ary anefa dia nisy ihany ny mpianatra tsikaritra nandritra ny fandalinana manokana fa mitondra vohoka, tsy maintsy nandraisana fepetra ny mahakasika azy ireny. Misy ihany koa ireo izay tsy nitondra taratasy fanamarinana avy any amin'ny mpitsabo fa tsy afaka hiatrika izany adina ara-panatanjahantena izany. Ireny dia nanamarika ny tompon'andraikitra fa tsy maintsy ny dokoteram-panjakana no mampahafantatra sy ny manome alalana izany taratasy izany. Raha tsy izany dia tsy maintsy mbola mandalo fandinihana vao azo ampiharina amin'ilay hoe miditra manao an'ilay hoe adina an-tsoratra ny ankizy tsy hiatrika an'ilay adina ara-panatanjahantena eny an-kianja. Tsara ihany ny mampatsiahy mahakasika an'ity adina ara-panatanjahantena ity fa tsy misy ny lalao iraisana fa dia ny lalao ny hazakazak'olon-tokana sy ny andraisan'ny ankizy tsirairay avy ihany no ampiharina mandritra ity adina ara-panatanjahantena ny fanadinana bakalorea ity. Fa eo amin'izay vaovao samihafa izay hatrany, noraisina tamin'ny fomba manetriketrika tany Toliary tany Andriamatoa Siteny Randrianasoloniaiko, tsy amin'ny maha solombavambahoaka azy fa amin'ny maha filohan'ny Union Africaine de Judo anazy no nandraisan'ny vahoakan'i Toliary azy tamin'ny fomba manetriketrika omaly hariva. Lalonambe tokoa no notontosaina tany renivohitry ny masoandro tany Toliary tany. Andeha tsika aloha hisidina kely indraim-bava any Pitanirika any ho any Tahiti any satria dia vaovao nafana be no niseho tany omaly maraina. Maty Nisy nitifitra ny filoha Haitiana Jovenel Moïse tao amin'ny trano fonenany manokana no nidiran'ireto andian'olona nitifitra azy ireto. Naratra mafy tamin'izany ny vady andefimandriny ary mbola tsaboina any amin'ny hopitaly amin'izao fotoana izao fa ny filoha am-perinasa kosa dia namoy ny ainy tamin'izany tifitra variraraka izany. Tsy maintsy ilay praiminisitra izay nosorin'ny filoha teo aloha Claude Joseph indray aloha no nandray ny fitondrana satria mbola tsy vita ny famindram-pahefana teo amin'ilay izy sy ilay praiminisitra vaovao ary dia izay no antony tsy maintsy niverina nandray fahefana ity praiminisitra teo aloha izay vao nosoloiny tamin'ny alatsinainy teo ity Claude Joseph dia io avy hatrany no niantso ny fitoniana ho an'ny vahoaka rehetra any Haiti any ho tony aloha manoloana ny toe-draharaha misy. Hamaranantsika ny fanatanjahantena dia ny tontolon'ny rugby izany. Montsanariotsika tamin'ny andro voalohany ny fiadiana ny Africa Cup Rugby izay natao tany Abidjan tany. Resin'i Namibia tamin'ny isa 52 no 10 ny Maki an'i Madagasikara omaly hariva. Mbola manana herijika isika hanavotana amin'ny lalao farany izay hihaonana amin'ny Cote d'Ivoire mpampiantrano amin'ny alahady ho avy izao. Noho izany mbola tsy very ny fanantenana ho an'ny Maki an'i Madagasikara ho isan'ireo roa tafakatra amin'ity Africa Africa Rugby ity. Fa eo amin'ny taranja baolina kitra amin'ity anio ity no zaraina ny amboara ho atolotra ny medaily sy ny amboara ho an'ny AS Adema izay voahosotra ho tompondakan'ny Orange Pro League tamin'ity taom-pilalaovana 2021 ity. Noho ny hamehana ara-pahasalamana moa dia ny club sy ny tompon'andraikitra ihany no hanatrika izany lalonana izany fa amin'ny volana septambra vao hisy ny lalonana ofisialy araka ny fampitam-baovao nomen'ny teo anivon'ny Orange Pro League. Hatreo, tompokolahy sy tompokovavy, ny fiarahantsika tamin'ity maraina ity. Mametraka ny veloma mandra-piresaka ho antsika rehetra. Nankasitrahako Limec nitondra ny lafiny teknika. Mpandriaka Marandrianapo kosa manome fotoana anareo ho amin'ny fampahalalam-baovao manaraka indray. Veloma tompoko. Seria, leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Tejinoka, tena tsara mihitsy ny fanananja an'izay. Ohatran'ny tsy garana no tena heno tsara heno kokoa amin'ilay izy. Ah, alefaso Larissa. Alefaso. Ampatsiatsika fotsiny hoe miomakomana. Alefaso Larissa. Ampatsiatsika fotsiny hoe miomakomana hoe fa mivaly sasany efa manomboka afaka miditra mivantana ianareo mpihaino a. Ah. Misy ihany koa ny lalao anatin'izay fiantsoanareo mivantana izay, lalao iarahana amin'ny Softido efa le mahazatra ireny ihany fa anankiroa ihany no mahazo an'izay loka izay. Misy anankiroa ny amin'ny ah. androany, roa isan'andro izany. Ay. Mhm. Softido roa. Softido. Softido moa izany dia efa iarahantsika mahalala sao. Aloha isaky ny miseho sary tsika. Isaky ny miseho sary. Ah, tiako tenena hoe ao anatin'ny andro anankiray raha misy lalao dia anankiroa no mahazo. Tsy miseho sary ianao zao dia tsy mahazo milalao. Mhm. Fikapana moa izany izy ity? Ah, fikapana e. Firy izy ity? Ty misy ihany ty ka. Le vary an-kapa io. Sa misy famafana tanana ihany koa? Ve, ve izy ity. Famafana ve. Famafana ve. Famafana orona. Famafana vehivavy. Famafana vava orona. Ay, vava orona. Sy vava Misy vorona. antra lavande ilay izy a, misy Tsisy antra. mouchoir izy io zany? Aleo tononina amintsika daholo, Tsisy vanille a, essuie-tout. ary aloe vera. Tsisy tsisy essuie-tout, tsisy ohatran'izany fa tonga dia papier hygiénique daholo. Papier, papier hygiénique aloha izany no entina tamintsika tamin'ity Androany ity. Eny e, ah, any tiako tenena hoe softy any ambadika any zany tsisy afa-tsy Ah, papier misy hygiénique ka, ve? misy Misy famafana misy tanana, mouchoir. misy mouchoir, ay ve. Ah. Eh. Efa nenazy zany. Fa ny mahagaga ahy hoe tsy nenazy manohana zany- fandaharana ny zavatra sotroina sy ny zavatra avoaka. Fameno ihany ireo ka. Fameno ireo. Fameno Georges anao. Dia izay zany ho anareo izay miantso a, eo amin'ny anaky anakiroa. Anakiroa. No mahazo. Dia afaka afaka fa afaka tsy milalao an'izay miantso afaka miteny ah ah, za no hevitra fotsiny fa za tsy hilalao. Le laharana ve hono Larissa tsy miova fa le taloha Le ireny ihany? laharana tsy miova fa le taloha ireny ihany. Ah ah, rehefa alohan'ny handeha ny antso an-tariby dia misy le feon'le vehivavy iny milaza Le ny mahafinaritra be iny. Ah. Fa fa ny antso an-tariby-tsika androany zany ohatran'ny antso an-tariby hatramin'izay foana amin'izay manomboka. Fa tsy hoe resaka lalao fotsiny akory. Manomboka ny andro izao ty Manomboka. zany. Tsy ma- tsy Zay tia lalao zany milalao dia zay tia haneho hevitra maneho hevitra. Fa rehefa feno le anankiroa dia tsy afaka Mazava milalao izay ny. intsony mbola te hilalao Mba ary ny ambiny. tsisy mba tsy hisian'ny mba tsy Mazava raha hisian'ny koragna zay. fanajanonana ihany indray a ny antso Mm. dia asiana fepetra amin'izay le izy. Atsika boka taloha igny, atsika anie taloha fa nisy fepetra fo. Fa izao ty zegny amafisiny le fepetra. Amafisina le izy. Ça fait zegny anao koa mikoragna raha fahatanitany tsy misy dikany. Hoe Gino io ratsy, adinao anao direct anao miala. Tsisy ilagna anao. Tsisy ilana anao. Gino toujours milay fô. Manaratsy olona, manaratsy orinasa. Ty za tenenin'le be. Manonona anaran'olona, miampanga olona. Hoe Gino io a DJ, ay tonga de miala. Tsy mety. Manao resaka politiky mampiady vahoaka, tsy mety. Tsy mety. zegny. Ah. Satria moa tsika niady mafy mihitsy ny hiverenan'ity antso ity a, dia miverina izy izao a, dia izay no lozan'ny fepetra. Marihina fa ny Miala tsiny zany zahay coronavirus raha mbola ohatra eo. hoe- Miala tsiny zahay raha ohatra misy hoe tapakatapoka ianao a, Ah. fa misy zavatra tsy Eo mety ihany raha koa ny lazainao. fanelezana vaovao tsy marina. Sao dia hiteny nareo Tsy hoe misy marim-pototra. olona matin'ny coronavirus atsy ambany azy dia tsy hita akory ny Tsisy tsisy mahita. akory nefa. Tsisy an'izany tompoko satria ireny no antsoina hoe fampielezana vaovao tsy marina mety hiteraka fisavorovoroana saim-bahoaka ary mety hampiova fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny mihitsy. Ka noho izany aoka izay vaovao marina ihany. Ny zavatra marina izany amin'izao dia izao hoe ity i Gino ity a dia io izy io a mitovy amin'ilay tavoahangina tsy Gino iny mihitsy ny tavoahangina. Ary ny coronavirus fa tsy varisy. Ary ny varisy a dia ino izy teo voatabia manta no Voatabia manta. fiadiana Dia aminy a, torohevitra dia Larissa tamin'ny maraina. voatabia manta sy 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 inona ilay anankiray? Ary Gilles verte ary Gilles verte un centimètre hozy ianao ny hateviny. Mahatevina be ny un centimètre zany e. Un centimètre ohatrany. Un centimètre mahasarona tsara fotsiny arany e. Ahoana? Fa tena Io tsara ary aloha tena matevina be mihitsy. Mangarangara Tena fotsiny le raharaha be mihitsy zany. Le am'le resaka sortie. Le ritsy aho. Tongolo agnon koa ndraika dia Zay ny olona le antso e. Tongolo agnon. Tongolo agnon atao hanina dia Atao fisapisaka. fehezina ao amin'any. Atao rondelle rondelle. Mahavita. Fa misy zavatra mbola ho teneninao fa lazao haingana. Le resaka Softido ihany ity zareo a. Ampisaivina amintsika aloha izany fa rososina ny atevin'io taratasy fifirana io. Ay, le tsy le goaka. Doha ambony dia doha ambany. Ie, dia misy karazany anankiroa Fa manina tokoa moa izy io rehefa goaka dia ity no atoro any. Dia Softido Fa manina tsy tianao alefa. Ka ianao ne manao an'izao e. Ah, iny lava indrindra. Anandrama indray ataovy amin'ny Ny ato dia izy akikely. efatra mihitsy ny ray mandeha makany a. Ataovy amin'ny akikely indray na akibe. Ny ato dia izy efatra mihitsy ny ray makany ka tsy mahafoaka tsara raha vao ray iny. Za zany tsy au courant zany mihitsy, zay mampiasa rano. Za zany le samy mafoaka. Zay problème le mivoaka Raha anie. izy efatra zany dia samy Resaka mivoaka ty. Samy mafoaka. Io io. Ka samy mafoaka daholo izy efatra. Ah, mbola misy tohizany. Ah, dia hita eny amin'ny Softido. mpivarotra mahazatra anao izy a, eny amin'ny épicerie, grossiste ary station service. Ny le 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 Ay, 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 raha zay le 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 zay. Larissa, nenahako le mpivarotra ny zatra anahy. Zany. Mety ihany e. Tena marina zany ka. Isaky ny tonga aho dia fantanina dia hovidiako. Le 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 pack de six rouleaux a eny amin'ny mpivarotra lehibe Io any ry no io. ahitana anazy, ahitanao ny fivarotana anazy. Dia zay. Ie, Ny mofo akondro dia anisan'ny be mpitia. Mpanohana ny fandaharana. Pain Fa, perdu. hein? fa tena ny mofo Pain akondro perdu. tompoko dia misy fomba fanaovana azy. Tsy haiko hoe ahoana fanaovana patina mofo akondro fa ilay mofo akondro hiakatra ny Malavolona izay ilaharana isaky ny hariva dia anisan'ny mofo akondro tsara satria efa mba mihinana mofo akondro etsy sy eroa ihany aho fa ny mofo Ao akondro fividianana eo piesy lahy ery nge, mbola. Ilay izy, mikarepoka ny azy a, mikarepoka ny patiny ety ivelany ety, mikarepoka fa paty faran'izay Fa le manify. Mahamasina ve mbola eo e? Leo Mahamasina mbola eo fa efa elaela aho tsy nividy tena ka tsy fantatro hoe manao ahoana izy eo fa betsaka ny mpanao mofo akondro mahay eto Antananarivo eto ary dia eto aho dia efa miteny ny any amin'ny faritra tsy mahay manao mofo akondro noho ny eto Antananarivo. Efa nihinanako anisan'ny Nefa zavatra ny tiako akondro mantsy any amin'ny faritra sady lava no vaventy. fa tsy ny halavany akory no mahatsara Katakatalahy. azy. Tsy ny hatsarany, tsy ny halavan'ny akondro no mahatsara azy any amin'ny Zany le fiteny azy hono any Diego. Ya, zegny boka Jerijerena fikahena Diego izy dia a manko. Diego katakata. Natao landa Tena Ya, Avereno raha koa zay tsara koa rehefa tian'i Larissa. Tian'i Larissa koa Ah, zay. Ah, Fa fa koragnanao. voabarana Ya, ya. any amin'ny Ya. mifoha tsara dia mamerina zay foana. Alefa sy teneno tonga dia zao. Katakatalahy e. Zay Zay vita. tenenina. Mahafinaritra anazy. Le fiteny zany mba tsy heno matetika le izy Fa dia ianao mba efa mahafinaritra. nanamboatra akondro tamin'ny katakata. Ah, tsy manao an'izany. Iha koa, mbo tsy nirenao koa fikaiha azy Toliara any kidany anaran'io Toliara any. Fa tsy tsy raha kidany babanao, tsy ka tsy raha kidany reninao fa raha kidanao. Fa raha raha volanina amizay Antananarivo etoa i, le io izy manao fivolanivolana fahatany koa raha be teo i. Kanefa raha zao eo aminay any raha mety mandeha tsotra amizao. Ahoana moa ry Francis mba Mbola tonga tsy maintsy hanao le mofo kabojy ihany ny le kida lasa mikarepoka. Le mofo akondro. Tsy fantatro ary fomba anaovany azy. Nisy mofo akondro nilaharana teo Ampefiloha teo tany amin'ny 20 taona lasa. Fa aminay mbola misy Asa raha ilaharana izao. tadidinareo zay. Mbola misy Teo, anankiroa afaky ilaharana. afaky ny lalamby. Ah. Dia nite- nilaharana zany mofo akondro zany a, anisan'ny mofo akondro tsara. Tena misy milahatra mihitsy amin'ny misy lerany a. Tsara ange zany io mofo akondro. Misy mofo akondro tsara tao amin'ny 67 tao Ao aminay amin'ny ao zao mbola misy Mbola misy anankiroa ao. Aiza ho aiza eo? milahatra. Eo amin'ny tanàna eo amin'ny parking Ah, anay dia ny Anisan'ny anankiray mofo ery akondro tsara koa eo amin'ny vavahady idirana Ambato mitsangana moa ny anarany idirana ny vavahadin'ny rovan'Ambohimanga. Ah. Ny Ambohimanga rova. Dia misy mofo akondro be dia be ny mpanao mofo akondro eto Antananarivo eto no tsara. Fa vao manandrana mihinana mofo akondro ao Farafangana. Fa tena malaza amin'izany dia any Fanakay, Ambilobe Sele, tsy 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 mahavoa. Misy fanazavana kely avy amin'ny mpanao mofo. Eh, Izany hoe azavao. ny izany hoe ny patina mofo akondro tsinona misy karazany hoe mahazatra ny gasy aloha fa tena ny akondro ho atao mofo akondro a ny tena mpahay mofo akondro dia mahay misafidy ny akondro tokony atao mofo akondro dia misy indray karazana Efa akondro ambava- a ambava Mi- misy mofo fahalovana. akondro samihafa zany io ny tena mahazatra raha ho an'ny mpivarotra dia tapahana ny mofo akondro vakiana misily misipirana Silahina. na sahana roa misy zarainy efatra aza fa raha ny tena hoe d'origine dia iny akondro iny voasana dia iny vatana akondro iny le iny ray iny Eo izy a aminay no atao lehilahy amin'ny zay ty mofo akondro akondro ray manontolo. Ah, Ny akondro teknika eny aminay lehilaharana dia mizara efatra. Ary ariary zato ny ray. io resa-bidiny moa zany io satria Fa milay le ariary zato noho le 200. ny lava ah, lava ny vidin'le ah, ahoana moa zany Lehibe loatra le akondro e. Sahirana be Ireny resaka mba makata. telonjato Lehibe le any, akondro. ah, 200. Dia lasa lasa tokony ho lafo ny vidin'ny akondro ohatra Ho ho anareo rehetra zay efa nandalo tany amin'ny Godard indray zao Ah, zany. rehefa Sady zaza. Jereo indray Godard le any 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 Mananjary ohatra na- Zay aloha tantara. Godard ataovy indray le Za le katakata. ela le sotra manodidina be olona. Ah, ho antsika zany androany ny fanokafana ny faha-45 taonan'ny Omnis a dia misy fampiratiana eo Omnis amin'ny a? lapan'ny tanàna Omnis. Omnis, Omnis. ay, office. euh, Dia andro amin'ity androanio ity zany ny fanokafana anazy ao amin'ny lapan'ny tanàna afaka mitsidika raha izay Ino ho fanavana ny Omnis? Omnis io Famnis. Industrie Industrie stratégique le amin'ny farany. stratégique. Industrie Office? stratégique. Office inona? Le le fanalavana an'le Omnis mihitsy, office. Office manino? Inona le M? Malagasy. Ary le N? National. National. Malagasy ve mbola ho national indray? Ah, ah, sao dia mba za kosa ny diso. Eh, ka eo le mahagaga anay, inona tsara le fanalavana Ah, Omnis? aleoko mangina. Industrie stratégique le farany ery. Efa Fa- stratégique. fa inona le aloha mino? le S farany. Eo Larissa mba omeo sopapa kely, inona le fanalavana le Omnis? Ya, ho anareo zay mahatonga voalohany an'izay eo Akondro. dia mahazo jino efa avy nisotroko. Ao tonga dia sotroko ty rangahy dia mba teneniko le izy a. Any a. Soare. Ah, Office militaire national pour les industries stratégiques. Militaire kay le izy le Militaire kay le Io le izy. zay efa avy nisotroko dia mena lany. Ah, ina hoa le exposition iny le nisy Omnis mivoaka eo iny. Ka izy a Omnis. Omnis io dia station le iny. tonga amin'le fomba fitenenana foana mahazatra antsika hoe manan-karena ao amin'ny harena kibon'ny tany ity Madagasikara ity fa ny vahoaka izay mipetraka eo amboniny a dia mahantra satria raha ny fanazavan'ny tale jeneralin'ny Omnis izay mpisolo toerana amin'izao a dia- Vehivavy le izy. vehivavy le izy Zany indrindra hoe miaramila le izy. Toerana daholo ny ny Omnis. io koa no mahagaga be dia be mpisolo toerana Dia Be rehefa dia be mpisolo manoratra toerana amin'izao. zareo mamaly an'le amin'le Facebook dia tsisy sonia be mazava. Ahoana ihany ty resaka vaccin ty? E, fa rehefa nanazava le raha matoa le tale jeneraly mpisolo toerana ao amin'ny Omnis a dia hozy izy hoe i Madagasikara sy Afrika dia nitambatra tao anatin'le hoe Gondwana taloha ka noho izany zay zavatra misy ao Afrika ao indrindra indrindra fa atao atsinanan'i Afrika ato dia tokony ahitana an'izany foana eto Madagasikara eto ka raha misy paosy anankiray ngeda be ao ambanin'ny Mozambika ao misy solitany dia tokony hisy an'izany eto amintsika eto raha misy diamondra ao Afrika Atsimo ao zany efa tsy izy intsony nanazava an'izany fa efa afa mamorona Diamondra any Ambatobeny. dia misy diamondra ihany koa ao ambanin'ny tany Madagasikara ao ary rehefa misy an'izao sy zao sy zao ao Afrika ao a, rehefa misy an'ireny tout puissant Mazembe ireny dia tokony misy tout puissant Mazembe koa eto amintsika eto etsetra etsetra izay manao Zavatra fandaharana nandalo tao an-tsaiko isa-maraina a, Madagasikara fa maninona no tsisy cobra? satria tsy nitambatra tamin'ny Inde isika Eto Madagasikara maninona tsisy Cobra aza misy. Ay, taloha moa nisy hippopotame teto ozy mpanjaka. Dia dinosaure koa. Lalomena. Nisy dinosaure koa. Nisy dinosaure koa hono. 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 Iza tena dadabelona? Ny dadabeanay. Dadabelona. Hein? Ireo mpanao politika ireo ty misy Anareo? Tsy haiko hoe nijery Jurassic Park be ve ry zalahy dia lazaina fa nisy dinosaure. Ah, Hono. Dino ty sponsor zao, Dinosaure Jurassic eto, Park eh. mbola Dinosaure misy. politique rangahy mbola misy eto. Ah, fotoana fohina herinandro angamba izay a dia Mahajanga izahay. nahitana taolana dinosaure efa fossile Ry Jaoely tao a John indray. Bemaraha Zatovo Ary no dia nahita an'io. mametraka fanontaniana ireo tompon'andraikitra hoe inona no tokony ataonay satria nahita an'io izahay ka tokony ho arovana satria harem-pirenena io fa ho avy ny ray ry mena sofina milaza fa noho ny fikarohana izay nataony no nahitany an'io kanefa izy dia fokonolona no nahita an'io taolana dinôzôro io ka dia manao antso avo ny tompon'andraikitra zareo hoe aiza sy aiza ary manaona sy manahoana no tokony alehanay satria miahaka ny fokontany zany tsy fantan'ny président fokontany ny ataony na ny maire aza tsy de mahalala loatra izay tokony ataony Ohatrinona ihany ny koa. vola tokony ho azonay amin'io satria eto amin'ny faritra Satria misy le anay izy io. marina aloha ireny fa tsy de misy hoe lafo be de manahoana loatra. Le dinosaure ve? Ny fossile, Oh, ny fossile. fossile tsy de ah tsy de Efa lafo eny be amin'ny de manahoana loatra. musée. Eny amin'le mpanao le rallonge brésiliana reny izy ohatrinona tsy haiko ohatrinona reny Larissa? Efa nanao zany nga ianao? Fossile le misy Hay le. Ary izy le ramatoa saika nisy nanapaka teny Ambodin'Isotry ny volony. Ah, le izy izy mitambatra ampisoratra ao anatin'le gazety le izy. Saika nisy nanapaka teny Ambodin'Isotry ny volony. Ohatran'ny hoe saika nisy nanapaka teny Ambodiny volony Isotry. Volon'Isotry. Ohatran'ny hoe saika nisy nanapaka ny volony. Ary saika sotroiny ny teny. Le ramatoa iny le mitondra poketra ao ambany helika dia manipaka tarehy ireny izy. Ah. Eh, ny vadiny ireny le mitondra poketra miforitra dia any amin'ny paosy jean any ireny. Ary indra vao mamonjy balle ao amin'ny izy dia misy krozaroza. Misy mikroza. Raha vao mamonjy balle ao amin'ny Semeson raha izy dia rehefa godragodraka amin'ny roa maraina eo zay dia miteny eto amin'ny seza eto fa maimbo helika le seza. Ianao mangorongoro matory te efa te hatory be ianao telo maraina mamofofofona amin'ilay seza. Maimbo ny fofo kelikely ramatoa io. Ha? Fa nisy inona? Ka le seza nipetrahan'ilay ramatoa maimbo helika Fa be. le ramatoa helika be. Ah, Izy oa zay ramatoa teneniko koa zay le izy. Misy fossile izy Raimbotsy e. Fa za mifantany indray bosy zany io a. Tena ozy izy le bandy anao tournage na film. Ozy izy le bandy anao tournage na film. Za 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 raha seko ohatran'ny tsy afaka ako amin'ny tournage raha fa tena hitondra ny vadiko hisafo aho ozy izy le ry. Décapsuleur. De de ozy izy le ozy izy le réalisateur. Fa fa manina ny vadinao? Bevoka ny vadiko rehefa efa akaiky ho teraka mihitsy de tsy maintsy mbola mitondra fa nanina izy no bevoka? Tsy hita izay havaly azy. Tsy hita izay havaly azy satria ianao ve Maninona no tsy mamaly? Manina izy manina izy no bevoka de tsy hita izay havaly azy. Ka le Zany rangahy fanontaniana zany de tokony hamaly. fanontaniana raim-bozy zany. Bevoka izy. Ah, décapsuleur sa décapsulateur no fiantso azy sa fanalana kapsily. Ary maninona ny sasany Décapsulateur. no levahana ohatran'izao? De mba saika hanokatra an'ity Fixovix aloha tena raha le bandy resin'i Zany Djokovic. raha mba misy mba fanokafana azy a. Satria mila coupena le ah, Iny aloha de voasokatra ho amin'ny nify. Ah, Fa za raha zany hoe manokatra an'ity zay- amin'ny nify tena. Fa za manao kasibosy a. Miepinepina hatrany ambany any raha hoe ah. Amin'ny zorona latabatra vy ery koa izy no akinonao de Hafahafa koa le sofididy io resahana de raim-bozy miteny hoe tsy mizoro latabatra izy. Raha na- mifangaro le Atao izy. ohatran'izao le Inona? izy. Ao ary. Ahoana zany tanan'i Raimbotsy zany? Shapovalov no anaran'le bandy hihaona amin'ny Djokovic. Djokovic amin'ny sabotsy a- a- amin'ny rampitso. Io zany mipetraka tao amin'ny Château Vallon taloha. Ah. Fanontaniana kely Amin'ny fotsiny zany RNCT aloha misy Château Vallon à satria gauche. ohatra izay mandalo an-tsaina aloha Afaka zany ny tsy manina camp ho anareo rehetra izay mahavaly an'ilay izy nijery Angleterre sy Tena Danemark fantatra tamin'ny zany. omaly. Vaovao Nanomboka mampatsaka. tamin'ny 10 ny baolina. Za rery no mijery ny baolina. Mazava ho azy zay. De eo amin'ny 10 sy fefany a, misy moka mandalo iray metatra miala ako manoloana mandeha miankavanana. Hein? Navelako nandeha izy. Rehefa afaka 10 minitra de niverina izy nandalo iray metatra teo anoloako niankavia nankany amin'ny lakozia any. Nankaiza izy teo? Inona no nataony tany? Ary raha niverina ho any izy, ho aiza izy? Inona no hohaniny? Mampiasa ah, drone. Hein? Hitanao ny nalehany sy ny nataony. Ah, fa tena za manontany tena an'izany tokoa e. Za rery amina fotoana maro no ao an-trano de misy moka ao roa na telo. Inona ny ataon'le roa ity raha tsy hanaikitra anahy? Hein? Mino aho fa moka tsy manaikitra alika. Satria raha mieza Tsy manaikitra saka koa izy. mieritreritra ny hanaikitra alika eo izy a. Difotra ao Very anatin'ny volo. anatin'ny alan'ny laka loatra any izy. Tsy hitany alehany any. Manaikitra moka sy Apetraka- saka ny Ah, efa moka ka. nisokatra. Efa sokafan'i Lery. Manaikitra saka dia manaikitra moka ny alika fa eo amin'ny faritra izay tsisy volo no kakeriny. Fa raha eto amin'ny tarehiny eto ilay faritra tsy ny, ny moka, ny moka manaikitra saka sy alika. Fa raha eo amin'ny faritra eo amin'ny vavany eo, amin'ny tarehiny eo no kakerin'ilay moka dia hain'ilay ah, alika na ilay saka ny mikapoka an'iny. Fa ary raha ary amin'ny fitombenana ary dia tsy maintsy mikisakisaka izy manoatra an'izany. Ny alika hono ohatran'ny tsy dia maheno marary rehefa kakerin'ny moka. Tsy maheno. Hono a. Fa Tsy adina laza. Ny kakerin'ny moka anie tsy marary fa mangididy. Fa tokoa mba misy moka Mangididy. moana koa rangahy dia amin'izay izy tsy Misy manelingelina rehefa karazana amin'ny moka alina. marary mihitsy. Satria tena Moka ary mametraka mandry vazo, oy. Fa le moka re tsy taraiky be foana vao mivoaka rehefa maraina. Ao ary. Inona Ah, idirana sisika io? aloha hevitra Fa rano alohan'ny fandaharana rehefa dokambarotra. tsy zavatra horesahana kle. Ah, ah, ka. Tena alohan'ny dokambarotra dia resahantsika kely fotsiny izany ary fanontaniana ary mahaliana le izy. Satria ny resaka vaksiny moa izany a sy ny resaka variant delta sy ny fiovan'ny fepetra raisin'ny any Eoropa izany ohatra hoe Frantsa ny raisintsika ny akaikikaika sy Angleterre tamin'ny baolina kitra omaly. Coronavirus mbola resahana ilay izy. Ny valin-teny sy mahafa-po aloha eto ambonin'ny tany amin'izao manatrika ny coronavirus dia vaksiny ihany aloha. Ny olana manko dia izao, be dia be ny resaka manodidina an'izay an. Ny anaran'ny vaksininao koa zany aloha zany raha hoe ko fotifotsifotsofina io na hosihosina io zay mitsy olana. Ny vahoaka malagasy misy maro zany nanao vaksiny ao anatin'ny programme hoe Covishield. An? Ao mba tena ah, Covishield. Covishield. Ah, dia misy vaksiny koa any ah, mandeha ny resaka isan-karazany moa zany dia mamaly hatramin'ilay olona hoe Johnson. tsy zay manao an'io. Michael Jackson any ilay anankiray. Ay le raika iny. Dia ny iray ah, Moderna. Ah, ah, ny namanay Moderna zay, Vanky Marie Moderna ny anarany. Ah, hein. Dia zany vaksiny rehetra zany ah, F'izy ireo moa ny ty tamin'ny ny DBG ty. ny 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 atao hoe asan'ilay vaksiny rehetra zany n'inon'inona anarany na kasikety na pataloha dia miaro amin'ny corona. Ny zavatra hita aloha hatramin'izao zany, ny vaksiny vita amin'ny tsindrona voalohany ah, dia maharo na amin'ny variant delta ary. Zay aloha. Ny variant delta dia efa hoe misodisody eny amintsika eny, eny amintsika eny. Dia amin'izao fotoana izao izany manomboka rehefa avy eo na efa nanomboka fa zany tsy maheno dia tokony hisy fanazavana indray izany hoe inona izany no tohin'ity fiainana ity satria ny cabaret tokony nataoko teny Ambatobe izany izao dia tsy raikitra noho ny delta. Zay valiny a. Zay valiny a. Tokony hanao cabaret eny aho, tena marina. Ay. Sakana sakana kavansa teo. Zao le izy tsisy. Tsisy. Dia eh, mba jereo le le kasibosiko nataoko eny Tapikandra ve ity fa midina. Ohatrany efa tsy dia mahita Ohatran'ny ny azy. mitakona amin'ny maso, ah. Dia zay zay le resaka Apekapekaro fepetra zay kely. zany ny fanontaniana mipetraka. 250 vaksiny tonga teto Madagasikara. Nisy ampahany ataontsika hoe 200 vita ihany nanao azy. Misy olona maro an-tapitrisany mbola tokony hanao vaksiny. Aiza ho aiza ny programme fandresen-dahatra, aiza ho aiza zany tsika izao amin'ny fanafarana vaksiny amin'ny première injection amin'ny olona tsotra hafa dia efa mipetraka tsara ny fanafarana ny hafa amin'ny ny zavatra heno kosa aloha amin'ny ankapobeny dia hoe ah tsy afaka manafatra e, tsisy afaka manao fa iny ihany aloha e, programme Covax, Covishield sy ny sisa e, dia ampio fanazavana amin'izay ary. Miandry anao Aiza Dada nazava. aiza ho aiza isika amin'ny vaksiny hoe efa misy conteneur miainga avy any, tsy conteneur moa ilay izy zany fa kelikely ihany ilay izy rehefa voyage a, dia mba ahafahan'ny olona hoe io ary fa rahampitso misy 1 tapitrisa tonga ohatra fa ny olona te hanao vaksiny mbola be dia be ka. Fa mbola Betsaka. tsy haiko raha misy zao na tsisy. Dia maheno koa hoe rehefa avy eo hoe efa mahazo manafatra amin'izay ny privé rehetra e, mandoa 100 sy ny pub. Misy matahotra ihany e. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha oay sady afaka hi-chargena finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Misy plan vaovao indray hono eo amin'ny KFC a. Namoaka lunch box hono ry lerony. Lunchbox is here baby! Box iray a, misy poulet KFC amin'ilay tsirony sava be, misy frites sy mofo. Ndao i lunch box zany ko. Isan'andro, ny alatsinainy hatramin'ny zoma, amin'ny 11 hatramin'ny 3 hariva. KFC Akoor Digue na KFC Tana Waterfront, Lunchbox KFC 9900 ariary. Mihinana finaritra ary ô! Finger licking good, KFC. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino. Trinquons et levons un verre Coca-Cola au bon repas et à la bonne compagnie. Achetez dès maintenant deux bouteilles de Coca-Cola d'1,5 litre et obtenez un verre collecteur gratuit. Coca-Cola, ensemble, c'est mieux. Savourer le moment. Koba aina ô, koba aina, raha mahita ianao ô, zarazava ny lalana ô, fatapaka amin'ny anarana ô, isa roa telo. Koba aina akondro. Koba aina fraise. Koba aina, be otrikaina, mety ho an'ny rehetra. Koba aina, 500 ariary ny fonosana. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Ty mba navy soft ito azafady. Merci ah. Ay, Softito, ahoana izany no fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softito anao izany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softido. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. Ny olona salama no afaka mitady vola, koa sakanana aloha ny corona. Aza avela hifindra, aza avela hifindra! Ny corona, aza avela hianaka, tapaho aloha ny lalany! Izaho, ianao, olom-pirenena no afaka manakana voalohany ny tsy hiparitahan'ny valanaretina Covid 19. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Avantsika rehetra rehetra an'izao maraina izao e. Arahaba Honora. Efa tenenina foana hoe tsy mahazo mandeha mankeny ny sarety a. Mbola nisy bandy nikiry nitondra sarety vao maraina indray teny. Sao dia le saretin-dRasirila ity nety Taiza aloha fa izany? maina be tao le tsikafona. Ka le izy zany rehefa tonga teo dia hoe aleo ary za hiverina satria tsisy miverimberina izany eo sady somary nampiany teny ratsy fa bâton ny saretin'lah vadika mankato ambadika ato amin'le béton. Ny atao hoe béton amoron-dalana lava be moa zany dia béton goty ny anaran'ireny amina amiko. Vao mahita an'io aho zany dia goty ihany no tsaroako a, soa ihany fa nisy centre commercial. Afaka miantso nareo dia afaka milalao ihany koa miaraka Lolo, amin'ny ah. Softido. Zay miantso milalao zany. Zay miantso milalao Fa tsy mahazo miresaka vaksiny. Afaka miresaka ka fa Efa misy antso e. Efa misy antso ao. Allô. Miarahaba anareo rehetra tompoko. Mafimafy pasitera. Miarahaba Manao nareo. Miarahaba anareo rehetra Nahazo aloha dia voalohany. Eh, mirary soa antsika rehetra rehetra aloha. Andriamanitra. Ny inona resaka jirama no tena mba tiako resahana. Fa ianao ve aloha tsy hilalao e? Ah, olon-dehibe ve dia hilalao e? Nefa ny hafa ny anay efa iny efa boke iray isaky ny tapa-bolana. Hita hoa. Mahay mamaly a. Ndao ary. Fa le Jirama. resaka jirama, jirama zany tena mba miangavy tompoko fa tena nisy vahiny tao amin'ny rotonde indray mandeha le jirama nanazava ny resaka be fa tena ohatran'ny lainga daholo le zavatra resahana. Oay le ty e. Tena marina e, za tena miteny aminareo fa mijaly, zay zany eny Ambohimalaza tena farak'izay mijaly mihitsy fa tena tapaka foana, tapaka foana ny jiro ary rehefa tapaka tsy mba adiny iray sy antsasak'adiny fa adiny telo sy adiny efatra. Fahoriana tompoko, tena fahoriana tena fahoriana le izy Ambohimalaza fa mba zany moa miangavy. manomboka aiza zany? Manomboka ety amin'ny Fitsapana fandanjana fiara kamiao mety tsy nanana any dia tonga ary Ambohimalaza Afaka be. miditra foana nareo. Be dia be moa Tapaka zany. ny rano iny. Mbola jirama miasa iny zany. Mbola jirama zany matoa izy. Miarahaba indrindra tompoko. Miarahaba tompoko. Hilalao ve ianao? Eny tompoko. Ie, ah, Ndao ary Miarahaba e. Lolovy ary. Fanontaniana anankiray ihany no apetraka aminao. Fanontaniana. Sady mora kely. Vita inona ny Softido? Vita maly. Vita malagasy. Vita malagasy. Eny marina aza miala ianao fa misy Raisina mandray ny ny anaranao anaranao. atsy ambadika. Amin'ny finday. Miditra indray ny manaraka, efa tsy miditra manaraka dia hiresaka inona moa ianao raha Honora le zavatra niresahanao iny, maninona le sarety? Ty zany namboarin'le vita malagasy ihany koa. Aiza? Le fonony. Ay, misy antso manaraka indray ary. Allô. Ah, mitenena Allô. tompoko. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Arahaba. Arahaba tompoko. Miarahaba Andrivotra. Salama. Maheno anao, afaka miteny ianao. Hilalao Tsy ianao. hilalao fa ohatra mba hampita teny kely fotsiny e. Eny ary. Ohatra hoe inona? Le manoloana an'le lalana ihany ny anahy no tiako somary ho Ah, tokony marihana kely ampiasaina e. mihitsy ny lalàna ka. Efa nandalovan'ny Francis io nandalovan'ny Gottlieb ngamba efa roa taona Gottlieb fa tsy lalana iny Gottlieb. Ambohipo mandalo mankany Ambolokandrina iny. Ambolokandrina. Arabe ny lalam-pandehanana amin'ny fivalanan-dranon'ireo trano rehetra rehetra izao. Hatramin'izao tsisy fandraisana andraikitra. Aiza ho aiza tsara le point? Le izy e. Le lalana iny midina avy any Ambohipo iny amin'ny trois chemins mankany Ambolokandrina iny. Miha mihitatra ilay izy ary lasa feno rano izay rano avy amin'ny rano maloton'ireo trano manodidina eo ireo. Tsisy fandraisana andraikitra ny fokontany, ny commune, tsy hay ny tompon'andraikitra amin'ny ministera koa ve? Fa mba izay fotsiny tena mba tiana atsipy hoe efa firy taona izay tsisy fanamboarana mihitsy. Misaotra tompoko ô, mirary soa e. Misaotra tompoko. Dia miantso ny tompon'andraikitra e. Za misisika foana miteny amintsika amin'ny adihevitra momba ny baolina araka ilay resaka nataoko teo zany. Hoe tsy mendrika ny anglisy ny nandresy omaly. Tsy- Le le voambolana izay aloha izay ny adivako hevitra mandrakizay doria e. Tsy mendrika ka. Satria raha dia lahy dia miady hevitra amiko ianao raha izay. Le tsy mendrika tiako tenenina ao anatin'ilay izy a. Le tenenin'ny olona zany hoe tsy Eny nahay tompoko. n'inon'inona mihitsy ny anglisy omaly fa Efa misy nandresy. olona. Ah, Allô. Allô. Eny tompoko. Ah, miarahaba anareo amin'ny rivotra ao. Arahaba tompoko. Andriamanitra e. Resaka parking zany naika resahako kely. Resaka parking, tsy lalao zany ianao. Parking eto amin'ny ICI a. Ah, ohatran'ny hatramin'izay tsy nisian'ny Easy Park zay zany. Bon, tsy hoe tsy nisian'ny Easy Park fa hoe maromaro ireo parking nofoanana zany le nitantanan'ny Easy Park taloha. Ohatran'ny lasa mampijaly be mihitsy ny mitady parking eto Antananarivo. Mihodikodina indray ianao nefa ny misy malalaka ihany zany fa le efa fefifefena bidon jaune sy pneu ireny dia tsy fantatra hoe ahoana ny fandehan'ireny fa sao dia hoe tokony averina ihany le système ohatran'ny an'ny Easy Park zany na tsy Easy Park intsony ary mitantana anazy fa na ny commune direct ary fa tena mampijaly le mitady parking zany. Na misy malalaka ary ianao tsy afaka mijanona satria efa hoe ah fa misy tôbily hipetraka eo. Tsy azo ijanonana eo. Fikaramana Zay zany mba fitarainana dia Anahirana foana ireny. Ny Easy Park mbola mipetraka Mbola eo misy izy ka foana mbola ny Misy Easy Park. fokontany ohatran'izany moa zany Ireny mpiambina ireny adihevitra ary samihafa. Misaotra anao niantso teo e. maka ticket. Mahazo miditra foana nareo an. Za zany tsy hiverina loatra amin'ny hoe adihevitra hoe anglisy raha Danemark ny tafakatra hoe faly koa izaho manokana zany. Mahafinaritra koa Danemark sy ny combativité-ny. Fa rehefa tena nojerena ny match, ny ady anie ny match. Ao anatin'ny mahafinaritra resaka ihany ka. var, ny positionnement ny arbitre par rapport ny faute, sarotra ka. Allô. Arahaba tompoko. Ino atao? Arahaba Miarahaba tompoko. tompoko. Raja tompoko, oui, saika mba hanao fitarainana kely e. Eny tompoko. Mahakasika ny tery amin'ny village foire. Nandeha teny moa izany ny tena tamin'ny talata maraina. Dia nisy olona izay nilahatra niaraka taminay maromaro teo, eo amin'ny valo teo angamba izahay. Dia amin'ny sivy sy- ah, manomboka amin'ny valo izay no tonga teo, amin'ny sivy sasany mbola tsisy mandray. Dia nanontaniana ilay tompon'andraikitra tao dia no efa misy olona mipetraka ao izany dia hoe ny dokotera mpamoaka ny taratasy andraisana anareo mbola tsy ao, ny mpanao fitiliana ny mpandray an'ilay en prélèvement mbola tsy ao. Dia niandry teo, efa ho amin'ny folo mbola tsy hita ihany ilay tompon'andraikitra dia tena moa tsy nahandry satria tsy maintsy mbola hiasa dia lasa. Nisy ramatoa niaraka tamiko teo efa nilaza fa efa teo tamin'ny latsinainy amin'ny iray dia efa tsisy nandray intsony. Dia mba apetrako izay fitarainana izay tompoko satria atao hoe ady iraisana ity momba Azafady. ity coronavirus ity. Eny tompoko. Ah, hanao fitiliana izany nareo io? Nanao fitiliana satria nahatsiaro hoe nanao cas contact tamina olona voa izany aho. Dia hoe ndeha mba hitily ny tena sao sanatria. Dia tonga teny izany hanao fitiliana. Dia izay sy izay ilay izy tompoko. Ka dia mba ampitaina satria hoe ady iraisana moa izy ity kanefa anie raha izany ny zavatra misy somary mampalahelo ihany. Misaotra indrindra tompoko. Mankasitraka tompoko. Misaotra tompoko. Ny ahy baolina ihany ny asisiko. Raha ohatra ka dinihana Raha oharina aloha zany hoe lalao iza no nataon'ny- mandeha ny lalao dia iza no mendrika sy ny sisa amin'ny faran'ity Euro ity anankiray ihany anie no mandresy. Nahafinaritra kokoa aloha ny lalaon'ny Italie sy Espagne raha Miarahaba tompoko. oharoharina amin'ny Danemark sy anona moaly. Allô. Lasa. Miarahaba e. Lasa hono izy. Tapaka le antsonao a. Satria moaly zany somary fampiandriandry loatra ry zareo a, tsy de tena nampiseho endri-dalao be dia be. Fa Zany hoe misy ihany ankapobeny be nahafinaritra. moa zany firesaka elazy zany zany e. Ny Satria ankapobeny samy manana ny aloha heviny ny fomba hijerena an'ilay baolina. Rehefa tena dinihana eo amin'ny zavatra jerena mandritra ilay mijery eo zany dia nandeha zany ilay attaque-n'ilay Danois a, dia nandalo ilay moka nandeha ny ankavanana. Za tsy nanara-maso an'io moka io mihitsy a. Allô. Baolina ihany no jereko. Eny tompoko. Eny. Miarahaba anao e. Mihaino anao tompoko. Arahaba e. Hita mihitsy aloha mba tsy zatra miantso. Maheno tsara izahay ô. Rivotra ity a. Eny tompoko. Lalao. Hilalao ianao? Ay, lalao. Ah, Misy ah, firy sosona ary ny taratasin'ny Softido? Firy sosona ary ny taratasin'ny Softido? Firy sosona. Jereo ny nifinao e. Mety misy favy aza hoe. Ah, Firy atevenana, firy atevenana ary. Zay moa. roa sosona sa efatra sosona sa enina sosona? Ah, enina sosona. Oh, Be loatra diso. maty. Tena tsy goaka intsony zany. Diso fa amin'ny manaraka indray. Afaka miantso anao amin'ny manaraka. Manome fotoana anazy amin'ny manaraka. Ie, Misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Ya. Zany le resaka. Manohy ihany aho, manohy ihany aho hoe ny adihevitra amin'ny fahazoana fy hoe mandeha sa tsy mandeha sy mahafinaritra anao tsy olana e. Fa ny miteny hoe Frantsa ange tsy nahafaty baolina akory fa Hummels no namono azy e. Ny Anglisy ange tsy nahafaty akory fa ny défense no namono azy teo akaikin'i Sterling e. Za Allô. mahita hoe mauvaise foi kosa raha Ah, zany. tsy tsy mitombina indray raha izay ka. eny, Tahaka an'ilay bandy rehefa- Salama tompoko. Manao ahoana Tsara ianao? ilay adihevitra zany. Hilalao sa hilaza hevitra? Ie, hilalao kely. Ah, eny. Hilalao. Aiza avy ny toerana ahitana ny Softidou? Toeram-pivarotana Eny izany. Eny amin'ny épicerie rehetra. Ray. Mahazatra anao. Dia? Ah, Sopliatso. Ah, aleo angamba tonga dia tononao hoe tranombarotra lehibe ilay izy. Ah, Soprette. Ah, ah, tranombarotra lehibe. Aha, ray sisany. Anglisy. Dia Jumbo Score. Ah, eny arany. Eny mankasitraka tompoko aza miala ianao fa ho raisina ny anaranao. Raisina amin'ny alalan'ny Eh, findainao. Aiza ho aiza io? Tranombarotra lehibe. Ohatran'ny hoe tranombarotra lehibe kia. Tranombarotra tranombarotra lehibe reny mihitsy fa izy afaka tonga dia tononao hoe tranombarotra lehibe na Izao station ny service. anarany. Dia grossiste ihany koa ahitanao ny Softidou. Eh, mahazo miditra ihany nareo a. Fanontaniana momba ny vaksiny Lalao teo ny ka tsy tatao ho fa adino a. nareo mbola afaka maneho hevitra. Fanamarihan'ny olona momba ny jirama teo raisin-drareo foana. Raha koa tsy hahita izay. Allo, fanontaniana. Ao ary. Aiza no ahitana ny fatin'ny Sofidoudou farany? Nahitana inona? Aiza no ahitana ny fatin'ny Sofidoudou farany? Eh, raprezy indray izany. Fa i fa i raprezy indray no manontany ve sa ahoana fa niteny dia mahazo inona e? Ah, ah, mahazo kafe sy mofo. Mahazo jino. Mama, kafe sy mofo, za tsy mahalala zany jino zany aloha, nareo mahita an'io. Salama daholo nareo e. Izy io hitanao Salama, io président. manohana ny Salama fandaharana nareo e. Tena hita mihitsy hoe tsy zatra ny antso. Ma- Mahafinaritra rangahy rehefa mba misokatra indray ny fifandraisana. Maman, ah, miantsoa ianao fa manjary sao dia tsy heno hoe aiza maman. Maromaro maman fa maman izy. Ma, maman Edwige, raha vao zay nge mamanay nge anankiray Maman ihany e. Edwige. Ay, Mamanay anankiray ihany fa sao dia nareo koa dia davinao hanana mama firy ry dadanay rehefa Président. tsy manao. Efa Dia nahazo toro mahatonga tsara ve ianao e? Dadanareo Ah. nandeha tany Tuléar tany. Honora, Oui. ampisambory 500 aho. Ohatrina consignation le Anao tavoahangy. didy manaraka koa Ya, le bandy veloma iny. a. nareo e. Veloma nareo. Mirary soa président. Fenoko arivo ariary ny anao e. Ya. Ino atao? Ah, Be zany a. Ny vola samborina. Eh, dia Ahoana ry Mana? mandra-piantso ny manaraka zany e. Ny Aty fanontaniana Amborato. anankiray ihany koa zany a dia mikasika ny resaka Tsy le efa jirama tapaka le izy ny vahiny teto moa zany. Eh, Ny lalana le misy amboarina rehefa avy patahana. Afaka manome signalement le olona dia mba jeren'ny jirama rehefa avy eo. Ohatra hoe Allô. Allô? Ya, miarahaba daholo e. Arahaba miarahaba tompoko. Ya, miala tsiny fa tapaka le resaky goty moa. Ah, tsy maninona ka. Ah, maninona moa? Miaranga momba an'le lalana etsy ah, Sorano no saika mba tiako tenenina kely. e. Izao ary. Le mpivarotra moa zany no tena mibahana e. Lasa entonnoir mihitsy le ao Sorano. Ah, Mba tiako tena zany hoe inona moa zany mba asan'le police municipale fa de ohatran'ny hoe tsy hita hoe makaiza sy makaiza fotsiny ireny a. Eo miodikodina any amin'ny lalan-kafa izy a, mody hitahita eny zalama rehefa eo Sorano a, tsy sahy manala mihitsy ireo mpivarotra ireo zany. Fa nefa de eo no mahatonga ny embouteillage foana Analakely rehetrarehetra ambody filao iny a, de efa tonga ny heure de pointe a, satria lasa entonnoir be le eo. ah. De Ny misy faharoa olona manarak'izay, ah, oviana ry zoky be honorable mba misy manao spectacle nareo ambany relika fa mba te hijery e. Misy vinavina aloha any Toamasina de mandamina azy zany izahay izao a. Ay. De mino zahay fa Oviana le amin'ny any aogositra eo Toamasina a. io sa mbola tsy hita? Ah? Mbola tsy hita ny daty ve? Efa hitahita ihany ny daty fa mandamindamina azy kely tarika Gottlieb de Ny anahy aloha le eny Ambatobe tsy raikitra fa misy variant delta hono. Ok. Mankasitraka e. Ok. Ya. Tarika. Ary za Eh, koa mipoitra Mankasitraka anao e. Ya. Mbola tsy hitanareo nga le contrat le signavinay reny, le groupe Gottlieb. Aiza? Hein? Kako avance io. Allô. Manao ahoana daholo e? Ah, Tsaratsara Salama ihany e. tompoko. Eh, Larissa ô? Eny tompoko. Ilalao izy. Tapaka ianao. Tapaka le Raha resaka vao Larissa. miteniteny ohatran'izany rehefa tsy Za mba zao ny manao hoe goty raha fanambaram-pananana mibozy. tsy voatery. Tapa- Tsy nisy nanavaka izy teo fa izy. Allô. Allô? Eh, Manao ahoana ianao? tompoko. Manao tompoko. Salamy. Inona ny vaovao? Tsisy vaovao e. Hilalao? E, anankiroa efa tapitra. Efa tapitra ny lalao Amin'ny talata indray. Firy santimetatra ny sava ivon'ny so- amin'ny herinandro? Ihany ihany io. Amin'ny talata indray Amin'ny misy. talata indray milalao a. Eny ary. Eny ary, mankasitraka tompoko. Mandra-pio. Firy santimetatra ny sofity rehefa vahana? Sofin'iza sofin'iza? Ah, 10 metatra. 10 metatra? Ah. Office des mines nationales des industries stratégiques hono le office Eny ny e, efa fantatra ange le izy. Allô. Fa tsy militaire Eny lay tompoko. iza teny hoe militaire Ah, teo. Zahako ny teny an'izany fa Azafady. militaire ny famoronana ny Allô. izy ka. Eny tompoko. Allô. Ya, miarahaba tompoko Andrivotra. Eny tompoko. Ya, saika antafo fotsiny aho azafady, tsy haiko ny mitovy aminay fa mikasika resaka misy resaka kelikely teny ihany Jirama teo hoe mba manao ahoana ny fizarana facture ho an'ity volana ity fa ohatran'ny tsy mbola tonga ny any aminay a. Facture ny Jirama tsy fantatro Aiza fahatarana misy tsy haiko anareo? amin'ny hafa. Aiza misy Faritra anareo? Ambohimangakely, Ambohimangakely zay. Mhm. Ohatran'ny somary taratara nefa dia lasa hainao ihany le Nefa eny ny le fiantombohan'ny relevé automatique fa ohatran'ny tambatra be raha vao tara. Avy eny moa ny maka zao. Ah, izay mihitsy no mahavezatra. Izy mitambatra. Izy mitambatra ka dia izay no tsy haiko hoe mba manaitra kely ny tompon'andraikitra manoloana an'izay zavatra hoe aiza ho Jirama aiza ô, izay alefaso faritra ny Jirama. faktioran'Ambohimangakely. Ia, fa Fiandohan'ny dia misaotra bypass. tompoko. Eny tompoko. Ia, dia misaotra betsaka tompoko. Ampiana Misaotra fanazavana, daholo. ampiana fanazavana hoe ny hiram-pirenena russe dia tsy niova mihitsy ny feony fa niova ny tonony. Zay a, sasy teny izay ataoko izay. Fa ny ao amin'izy dia office militaire fa niova izy izany taty aoriana, ohatra. Any Dia lasa hoe Office ahoana militaire raha national des, des industries stratégiques izy ary fantatsika fa jeneraly sy général ireny foana no mitantana azy tao fa mety Ny- novaina izy taty aoriana zany. Militaire daholo no Allô. mitantana an'io Allô. zavatra io. Ah, zay Allô, neny. salama aby. Salama Ah, aby. mbola mahay mitelefaonina. Ya. Yo. Misaotra an'Andriamanitra lehibe amin'ny nanomezany fahasalamana ny tenako. Tena salama tanteraka aho izao. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra na aiza na aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny Malagasy rehetra izay tsy salama na aiza na aiza misy azy. Dia ho salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Misaotra tompoko. Mankasitraka neny. Velavelona ange mama, je Tena t'aime faly mama. aho zao mandre anareo a. Eh. Tena zany hoe mihaino foana na dia tsy nisy antso ary teo e. Eh. Dia mihaino foana fa mahafinaritra le le fandaharana. Je t'aime mama. Zay. Ah, milay be. Dia coucou aby amin'ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Bisous Faly maheno daholo anao e. indray. Misaotra tompoko. Ka ny ao amin'isy any izy fotoana izy lasa ao amintsisy aloha Eh, satria dia ve izy ao ny amin'isy asa any? natao no Dia somary verina any ao amin'isy any nanahirankirana. izy. Dia de Ratsiraka no namorona an'izy io raha ny fitadidiako. Ary ny zavatra anisan'ny atao hoe tsara ho fantatra, ny ministera io ma- misy miaramila miasa any, misy zandary miasa any. Any amin'ilay Tsy am- kalera vaky ireny? Eh, Tsy amin'ny maha zandary zandary azy ny esany any, fa ny diplôma ananany no mahatonga azy miasa any, mitantana zavatra any amin'ny ministera any, satria ireo zandary, ireo polisy, ireo miaramila ireo an, dia misy zao hoe dokotera, misy eh, misy ingénieur, Kobaina vanille. De ireo zany an, amin'ny maha dokotera azy mahatonga azy miasa ary amin'ny ohatra zao hôpitaly militaire ange dokotera militaire be dia be Mila ao. zany ny tafika, mila psychologue izy, mila Ka somary dokotera gaga manko izy, ny ankizy mila zany hoe ingénieur. ohatra hoe ministeran'ny sport de ohatra hoe mety hoe jeneraly na gendarme anankiray no minisitry ny ministeran'ny sport ohatra. Fa izy Fa izy niofana manokana izy. manana diplôma mahakasika ny ambony. Ambony Misy mahakasika ny namako zao sport izy. dokotera izy de coucou azy fa de efa ela tsy mifankahita ao amin'ny hôpital Cenoso amin'ny Girard ao. Fa izy tô ohatran'ny commandant. De rehefa hitanao eny an-dalana eny izy de ohatran'ny olona tsotra ihany fa izy kay tena Olona miforitra, De efa de kopakopa-tanana ho azy de Olona mirary mitsotra. soa sy miarahaba anareo ihany koa ao anatin'ny fikarakarana resaka ara-pahasalamana Andriamanitra aloha e. izany ary. Andriamanitra indrindra e. Mbola afaka miantso nareo a. Mbola afaka miantso nareo, mbola tsy tapitra Sao ny de tsy antso a, zatra. mijery nareo, tsy zatra zareo Ah, ka. Sao de tsy ampy crédit tao anatin'izao confinement zao de ny fanazavana tohizana ihany ao anatin'ny fepetra raisina satria misokatsokatra ny resaka seho. Betsaka moa zany ny toerana zao anakiroa no fantatro hoe nanontany de rehefa avy eo an be ahiahy be le olona. Zao fotsiny zany ny fanazavana fanampiny tokony ho atao zay anjaran'ny tompon'andraikitra koa manome toky ny rehetra hoe misy ny vaksiny rehefa ho avy ny vaksiny de atao ny vaksiny. Misy ny fitandremana zay mbola tokony mitohy na efa misy ara ny vita vaksiny misy ny tsy vita. Ny olana kely amiko zany de zao perspectivement parlant na ny fijerena ny ho avy na ny teny anglisy androany izay mety nankalazaina satria tafakatra Angleterre when I think about the future hein, I'm I have a problem because someone says don't worry but I'm worried. Hallo. Rabe. Worry be mihitsy aho. Ento. Ah, iza no alain'i Honorat amin'io finale io ary? Ah, Italie za, Italie. Ary ny Goth? Spag tsy Danemark. Ah, anga, zako, zako, allô, allô. Za maka, za maka Larissa. Ah, amin'ny le, le finale moa zany de Italie mihaona amin'ny Angleterre. Za maka Angleterre, za maka Angleterre fa tsy tadidiko eo tafakatra finale kay le roa. Angleterre foana. Yes. Angleterre foana. Yeah. Vive le pudding. Zay italiana e. Spaghetti au pudding io an. Ratsy ny amby. Tsara ka. Mandra-pihaona e. Spaghetti au pudding. Ah, de ady hevitra be foana moa zany fa rehefa tena mandinika isika ao anatin'ny fanatanjahantena iraisam-pirenena, ao anatin'ny fepetra teknika anaovan-drareo ny fampitana azy ary ao anatin'ny ady hevitry ny mpanao gazety rehefa vita ny baolina miaraka amin'ny vidéo sy ny atao hoe remise en forme ny joueur tsy olona intsony fa ohatran'ny lasa PS3 Dia hoy aho hoe, ny zavatra tsara rangaha jerena, dia andao tsika hiady hevitra momba ny ahafahantsika mba manao an'ireny. Rehefa vita ny baolina omaly a, dia tonga dia vita izany ny formatisation ny ahoana moa izany, ovain-dry zareo izy ao anatin'ilay ady hevitra. Be dia be ny miteny hoe, io dia lany andro ny ady hevitra be ny baolina izao. Ny an'ny gasy rehefa jerena ny resaka aorianan'ny baolina izany, dia hoe za naka ny anona dia resy anona. Mahafaty nono fa za tsy naka ny anona. Namena ny arbitrage zao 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 zao. dia lasa vitsy no miteny hoe ao anatin'ny lalao iraisan'ny rehetra sy ao anatin'ny fahaizan'ny mpanazatra mampiditra ny mpilalao sy ao anatin'ny olana mipetraka ara-tsaina eo amin'ny arbitre ny arbitre reny mm. arbitre ireny dia misy an'ingahy Seferine avy eo amin'ny FIFA mijery baolina ery Dia eto tsika miteny, tss, miangatra rangahy ny arbitre. Mety ho eritreretinao ianao ianao zany. Ary raha natao zany ny fitsapan-kevi-bahoaka maneran-tany tamin'ny alina, mm. dia betsaka ny mieritreritra fa tsy tokony ho penalty neny Sterling. Na ny mpaka anglisy ara afaka miteny fa tokony tsy ho penalty tsy olana izany. Mipetraha amin'ny toeran'ny arbitre amin'izay. Sarotra be a ny eo amin'ny sehatry ny fitsarana Dia hoy aho hoe le baolina le maty tany amin'ny ry zareo espagnol zany tamin'ny ingahy Insigne natory tao anaty surface de réparation tokony miteny ny any amin'ny var. Azonareo an-tsaina moa le baolina omaly hoe tany Angleterre le izy fa aiza le var? Aiza le studio misy an'le var? Any amin'ny taiza ty le izy? Any amin'ny Mpanjakavavy. Tany a Suisse. Nyon. Tany Suisse. Lavitra be zany le var. Lavitra. Hein? Tsisy crédit ry le rony tamin'io. Nisy an'io tamin'io saingy teny hoe le livre sterling eo ambany be sandany. Ma le izy zany a fi za aloha zany manokana raha atao zany ny fitsapan-kevi-bahoaka dia manangan-tanana hoe asory indray rangaha ny var, aleo rangaha le ambiance humaine amin'le arbitrage rangaha ny iainana satria anie manahirana ange le izy e, mahalatsaka ny ambiance be dia be hitanareo ary misy ny zavatra tena tokony ho penalty koa fa tsy nahazo penalty ary misy tsy tokony ho penalty fa mahazo penalty ah. misy ny daka an'le bandy danois reny zany nomena dera sy laza reny hoe ah. milay le daka de ah. nazavainy Jean Cresse Père Fanfan hoe ahoana ny fandakana an'iny baolina iny satria rehefa nitsambikina zany ry Kane hmm. nanao an'le mur de tafakatra tany amin'ny roa metatra sy 80 tany ho any zareo da tafakatra tany amin'ny telo metatra latsaka kely le roa eh. le distance makeo amin'ny but zany rehefa dakana le baolina zany a de alefa ny calcul dynamique ho an'izay mbola nianatra vao tsy ela mhm. de telo metatra any ambonin'ny telo metatra le baolina satria tany ambony lohan'ny kaina le izy mhm. nandalo tsy haiko firy metatra le de midina le baolina aorian'ny fandalovana eo ambadiky ny lohan'le le mur fandakana milay mhm. ahoana ny andakanao azy mahazo vitesy nefa mahazo filatsahana rehefa avy eo tsara zay aloha de tsara e Raha ohatra ka tafakatra ny Danemark tamin'ny omaly dia mendrika azy koa ny mhm. tafakatra. Mendrika azy koa. Atao ahoana moko. Ny mpijery koa anefa hita ihany hoe voraka ihany anie Danemark na izany ary. Ary ny Anglisy indray a hita mihitsy hoe mpijery faharoa ambin'ny folo le mpijery. Ah. Allo! Zay moa zany. Zay Manao moa ahoana? zany ko. Manao ahoana hoa a? Miarahaba tompoko. Fa tsy henonao ve zany miteny hoe manahoana tsy lasalasa izy ka. Lasa izy. Nisy rano vaky teo akaikikaikin'ny collège Peter Pan Saint Joseph Mahamasina eo eo dia miantso ny tompon'andraikitry ny jirama mba hanamboatra izany tompoko satria dia atao hoe fahaverezam-bola ny rano vaky mandeha amin'ny toerana sahala amin'ireny Eny tompoko. fotoana maharitra. Allô. Salama daholo tompoko. Miarahaba e. Ie, saika anontany azafady sao dia mba fantatry nareo amin'ny firy kay no manomboka ilay tsenaben'ny fizahantany? Ah, miveriko hoe ny baolina any amin'ny Copa America amin'ny alahady Zay koa maraina izy amin'ny Goty a. telo ny baolina Copa America amin'ny alahady amin'ny telo Misaotra maraina. Goty. Zay ahoana Zay mihitsy Jesosy? ny fanontaniana faharoa. Hay ve? Ah, zao mantsy no tena tiana tongavana koa e. Be, eh, tsy hoe betsaka moa zany fa zay mba manodidina no mifampiresaka hoe mba te hitondra ny ankizy hiala sasatra zany na dia vetivety ihany ary ny Vita ny fialan-tsasatra CEPE. fa ny olana ny akaiky indrindra amintsika raha te hamonjy ranomasina dia côte est ihany. Ranomasina moa Nefa tena ilay tian'ny lalana- ankizy zany. Zany mihitsy. Nefa ny lalana zany an, raha ohatra mankany amin'ny côte est tena vao omaly mihitsy izao raha nanara-baovao tsika, menomenona tsy haiko na nanao grevy moa zany zareo fa Mampalahelo le mpitatitra aho, no tena niteny hoe à 100 kilomètres hozy izy adiny enina no nanaovana azy. Nefa ianao mivokatra etsy amin'ny bypass a, 15 minutes. 15 minutes. Dia lasa ohatran'ny kivy zany ny olona mieritreritra hoe raha andeha ho any an, dia nefa ny 100 kilomètres atao adiny enina ohatran'ny ho vizaka ihany ny lalana dia kely ka. mba manaitra fotsiny ny Mahakamo le hoe tompon'andraikitra. nahazo fita amin'ny ranomasina dia rehefa miverina nahazo sorena. Izay indrindra, na ny mandroso na ny miverina zany dia ohatran'ny ohatran'ny mampasadaikatra nefa ny any ny tanjon'le le tsenaben'ny fizahantany mba hoe mba ny Malagasy zany mba handeha mba samy hifamelona ao Mankany Arivo anatin'ilay mamy izy. dia mitondra sira iray gony e. Dia Tena tena tsy henjana be maintsy ao izay ka. ihany ny Dia araraka farany ary ambony goty. ary. Fa efa izay natao tamin'ny herintaona zao ko. Tany Itasy dia teo amin'ny nefa ny rano Itasy tsy dia tena hoe azo ilomanosana mankaiza koa fa dia Eh, misy ohatran'ny lasa plage zay piscine ihany ao. sisa. Zay fa dia mirary soa ry zalahy. Tahin'Andriamanitra Mirary soa antsika indrindra rehetra. ary dia mirary soa an'ireo izay manana fikasana ny andeha ho any amin'iny faritra iny fa mafimafy ao. Ny tsara dia ny mandeha atoandro, mandeha am-pilaminana, mandeha maraina be dia tonga harivariva satria rehefa manomboka eo Antsapanana dia eo manomboka ny lavaka ary rehefa tonga eo Brickaville dia efa lavaka be. Tapitra ny antso e. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha e, oay sady afaka hi-chargena finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 24200 ariary isan-kerinandro. Antsoy laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Vaovao be! Gino dia zava-pisotro amin'ny tavoahangy vera 50 centilitatra, 2000 ariary monja eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. Misy tsiro karazany telo a! Gino Cola, Gino Limonade ary Gino Tropical. Gino! Vacances déconfinées any amin'ny Canal Olympia! Ie, ndao hiary hijery ireo film tsara indrindra! Toy ny Cruella, Les Croods 2, Fast and Furious 9, Conjuring 3 sy ireo film vaovao be maro isan-karazany ao anaty salle de cinéma goavana be! Sady iray alina ariary monja ny fidirana a! 7000 ariary ho an'ny ankizy latsaky ny 12 taona ary ao tsy tapaka eny amin'ny pejy Facebook Canal Olympia Iarivo ary ny programa rehetra e! Ndao daholo ho any amin'ny Canal Olympia Andohatapenaka akaiky ny Akoordigue! Oee! Canal Olympia! Ny zoma faha telopolo ny volana jolay manomboka amin'ny valo ora alina, Bemozig manolotra ho anao efa sasany latsaka dimy iarahana amin'ny Samoela io anony. Ao amin'ny Rilatsio Buffet Bypass. Hisy ihany koa ny fivarotana T-shirt, CD audio, DVD, karaoke Samoela. Ny tapakila dia azonao jifaina manomboka ny faha26 ny volana jolay ao amin'ny Nectar ka tapaka. Hiaraka hivazo isika, hitety ny taona, nanomboka tany amin'ny album Mampirevy hatraty amin'ny album Raha teo an'ambanivolo. Partenaire, RDJ, efa sasany latsaka dimy, iarahana amin'i Samoela, ny zoma faha telopolo ny volana jolay manomboka amin'ny valo ora alina ao amin'ny Relaxio Buffet Bypass. Ty mba anaovy sortie toa azafady. Merci a. Hay, sauf Didou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao izany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette sauf Didou anao izany. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Attention, attention. Vous voulez regarder tout Canal Plus pendant 15 jours Réabonnez-vous et accédez au meilleur du divertissement sur les bouquets Canal Plus. Réabonnez-vous vite. Les bouquets Canal Plus. He! Rehefa mba mivoaka any ianao dia aza adino ny savony an! Ok ok! Hay! Ok aloha vetivety! Fa misy inona? Dia mba hividiano savony fanasam-bilia sy vovon-tsavony anasan-damba koa kay! Ary raha tonga dia savony Zenta no vidiana e! Savony amin'ny endriny lava kokoa, milanja 920 grama, azo ampiasaina amin'ny vatana, anasana lamba na hanadiovana ny kojakoja ao an-dakozia rehetra. Savony glycériné, manadio sy mandroatra tsara. Savony Zenta, savony fampiasa amin'ny rehetra. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompokolahy sy tompokovavy! Rivotra masiso! Ouf! Rivotra masiso! Na mihaino antsika i Francis Turbo na tsy mihaino fa ny finday ianao Francis aty aloha dia ahoana hanaovana an'io? Fa hoe lalana ihany moa dia entina mankany izy rehefa avy eo. Tokony antsoina io dia raisina dia anontaniana eo. Sao dia any le ty le telephone-ko. Ahoana moa zany? Ilay Inona anankiray le koa ty manko tsy le mandeha. misy resaka village voire teo zany? Ny village voire teo zany dia le olona nilahatra ela be tamin'ny 8 maraina ka hatramin'ny 10 dia nandeha nody nandeha niasa le bandy iray fa tsisy nandray mihitsy e. Eh, Zay hono zany henonao zay problème. dokotera? Zay Zay hono le zany izy teo. problème-n'ny le rangahy niantso teo efa tonga tamin'ny 8 maraina dia tsisy nandray mihitsy hatramin'ny 9 sy sasany hoe la- tsy maintsy nandeha izay hozy izy fa handeha hamonjy asa fa saika hanao fitsirihana izy izany. Ny resaka atao anankiray dia ny fisiany mandeha ny gym BEPS, ah, gym BAC amin'izao fotoana izao an, eny amin'ireo BEPS kianja efa manomana ankoatra amin'ny her- amin'ny herinandro zany ny BEPS. ankoatran'ny Mahamasina. Ahoana izy ireo? 19, 19. Ny lauréat? Ny Kfepsesy? Kfepsesy. Mahazo naoty fanampiny le bevoka ve ty sao ny fandeha? Le bevoka manao baka ve? Manao gym. Ah, tsy afaka manao izy satria tonga dia. Nanao ary fa torana anankenina. Torana mihitsy. Tokony tsy manao gym baka le aiza moa ny Sao dia ahafantaran'ilay mba ankizy hoe bevoka nahafeno izy? ny lesoka. Zay indrindra nafeniny le izy hoe bevoka Ny izy a. tena olana izy tsy nahalala koa. Mampalahelo ihany ny zavatra misy fa atao ahoana fa. Le bevoka coefficient 12. Fa mahafaty a, tandremo rankizy a. Hoe sady bevoka manao Mahafaty, gym. hein. Aleo manao gym dia avy eo vao bevoka. Fa tsy hoe bevoka aloha zay vao manao gym. Nisy nanontany teo le hoe amin'ny firy le izy a, le tsena be. Tsapatsapakibo a. Le tsena be amin'ny 10 le Amin'ny izy 10 a. misokatra. Amin'ny 10 le tsena be no misokatra ny andro izao ty. Mhm. Maro. Aiza izy io? Eo Antaninarenina. Antaninarenina tsena be an'ny tsena be an'inona moa? Fizahantany. Hay very koa Izay tsena be an'ny ampirisihana atody. ny olona eto am- eto amin'ny tanàna ihany. Fizahantany. Fizahantany anatiny izany no Mhm. tena ah, satria mijaly be ny sehatry ny fizahantany ohatran'ny mpanakanto ihany io e. Mhm. Fizahantany anatiny. Anatiny. Fa misy ivelany moa izy io? Ia, misy ilay avy any ivelany tonga maka aty. Hay izy Fa ihany na dia ho izany any. na tsy izany ary efa manombonomboka ihany moa izany ny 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 fampisehoana firy moa izany izao. Araka izay voalazan'ny namana Goty izay tokoa aloha izany efa manomboka Fampisehoana ho misokatra ilay izy a. an'ny olona ohatran'ny hoe ito izao ny ny namana maromaro eto a, ny duo VIP miaraka amin'ny Bodo sy Njakatiana izay efa tokony natao taminy efa ela be a, dia amin'ny alahady fahadimy septambra sy ny sabotsy sabotsy sy alahady no Mampangotroka. ay alahady 5 septambra kay a, dia alahady 12 septambra. Ahitsy tsara fa tsy sabotsy sy alahady le izy fa alahady anankiroa, alahady 5 septambra. Azafady tompoko a. Alahady 12 septambra. Dia ny alahady 5 septambra Bodo a mihira 70% a, Njakatiana 30%. 70 isan-jato raha ny fitiavako anao. Zay le hira. Fampiaraham-peo a 70% ihany koa. Ny alahady 12 septambra, Njakatiana 70%, ahoana indray raha Njakatiana? Bodo 30%, fampiaraham-peo 30 70 isan-jato. Tsy haiko lesy ry le mec. Fa na dia izany na tsy izany ara, ny Sanda Mozika koa dia manao cabaret a. Ho an'ny 70, 80, 90 a, Isan-jato. eo amin'ny le bypass amin'ny zoma 30 jona, jolay. Rahoviana izany? Mbola ho ela izany a. Mahafinaritra izany. Sady tsy hay delta izao izy amin'izany aloha mety efa mba lasa kosa izy. Ah, izaho indray eto izany miteny an'ilay momba an'ilay, izaho moa te mpiteny an'ilay akama leo amin'ilay chez Joe a, Chez eo Joe. Ampefiloha. Ah. Chez Joe eo Ampefiloha Inona moa ihany. inona moa ny Chez Joe. spécialité Ah, an'ny misy chez ny, Joe? ny spécialité Pizza? maromaro. Maromaro fa ny tiako hamafisina eto dia izao, ny chez Joe leo Ampefiloha a, dia leo Ampefiloha ihany, tsisy ankoatr'izay. Tsisy le ambony. Mhm, tsisy ankoatr'izay. Tsisy. Fa any anana misy misy Hafa, misy chez Joe a, any hafa. Tsy izy. Ah, tsy le hafa Tsy zareo. De Joe. De le Hein? Fa De tsy- Joe. hein. Ah, chez Bo indray no hitako any na chez Zo. Ah. Isan-karazany Ny izy chez ireo. Joe dia eo Ampefiloha ihany. Mm. Eo Ampefiloha fa tsy tsisy hafa ankoatr'izay a, fa olona mitovy anarana raha ohatra ka mitovitovy Mm. amin'izany. Sejo, vakio. Sejo. Sedra. Sedra. Sedra o. Fa ny namana Prince eo kosa Mm. dia Coucou, hanao Lulu. cabaret au au Mba aiza moa? mahafinaritra au an'ireo olona coin mihitsy zany. évasion any Alasora. Coin évasion Alasora. Fahafolon'ny volana jolay. Ah. Ah, dia fandraisana anjara an'izany a dia tsy hitako le tena. Hein? Fa zay tsy maninona fa dia hoe Manomboka ao. amin'ny Ora no tsara dia ny daty. Manomboka amin'ny dimy ora le izy a, fa Mhm. kely a. Manomboka amin'ny dimy ora le izy a, dia misy a animation a sy barbecue party, Ay, barbecue ay, ay, ay. manomboka amin'ny telo ora. Ny Barbecue fandraisana de anjara dia volombava 20 000 pitombena. ariary. Mhm. Zay a. Barbecue. Afaka antsoina eny 034 07 a 808 50 a raha mila fanazavana hahaha ianao ary Mm. fanampiny ianao. And the match of Brazil and Argentina will take place at the Saturday morning. Hmm? No, Amin'ny firy, amin'ny firy? Sunday. Sunday morning at 3. So you don't sleep, but you clock. Zany vavy ako ahoana ny tsy hanao slip le aza. Zay le tsy tiako mihitsy zay ry goty a. I don't say anymore it, which is worry. Na. You say bad words. Don't sleep lany ina raha. Fa io zany aloha misy teknika anankiray tokony mba Drink a atorony io. coffee. Na. And after you can Io le- misy say- teknika tokony mba atorony zalahy hoe hijery baolina ve ianao amin'ny 12 alina. Dia amin'ny Zao efatra avy misotro no kafe. ataovy. Amin'ny efatra misotro kafe. Sarotra be. Amin'ny firy? Ah, ny tena tsotra Amin'ny indrindra mijery six baolina aloha sasany dia tsy mipetraka mitorevaka fa le izy koa ne mijery baolina rehefa miaraka ange dia milay foana. Ka eo indrindra Eh, ny baolina olana. omaly a, vonona be mihitsy aho jery an'le izy. Fo amin'ny telo maraina, aiza zany jereny télé. Eh, Tena Ie. tsy milay le izy ka. Zany hoe no rery zany no mijery a, tena tsy matsiro rangahy ty. Dia mahazo tory rery ianao dia tsy fantatro hoe fa nisy baolina maty. Manaraka an'iny couloir lavalava mena avaratra iny ianao zany a, sady mitodika. Ah. Mijery an'le télé ary lavitra eny mitodika any ianao sao dia misy baolina maty. Ho antsika mandefa Eo message anao. ety amiko zany dia be doika be aloha rehefa Sarotra tsisy e. soratra hoe direct etsy amin'ny ankavanana dia efa rediffusion zay. Mm. Any a dia efa fantatro zany ny score-ny io. Hein? Mm. Manahirana ihany koa moa ny adihevitra sasasasany indraindray satria ny Mm. rivotra no tokony hanazava hoe ny ora any Amerika dia tara adiny fito eo eo aorianan'ny ora aty amintsika. Hein, Tara, tara. Hein? Mampalahelo zany. Écoute ce disque. Hein, hein. Aloha, Fa raha tara, fa ry zareo aloha. any no miteny an'le antsika ty dia ahoana ity? Rehefa amin'ny 12 sasany alina any dia I feel good. Hein? Aty. Zay, zay fandehany. Zany e. Ah, noho izany a, sao nareo mieritreritra hoe mampalahelo kosa raha ary Messi a. Ampanaovy le olona baolina amin'ny efatra dia Fa ahoana fi- Aleo aloha rangahy atao fa ahoana ampanaovy le- filazan'ny zareo anazy any raha par Le- rapport zareo amin'le izy- aty? Ohatran'ny hoe any Madagasikara any zao dia hoe efa firy zao. Dia hoe avance ve zany tsika zao? Feel good ka tsika mahita masoandro aloha. Mm. Ah. Fa ny navoa moa zany tsy inona satria rehefa nijerena tao anatin'ny internet momba ny oran'ny baolina tany amin'ny Copa America dia Mm. nisy diso koa le tato, nisy diso ry zareo satria izy nieritreritra fa ny eo amin'ny Nice a dia office militaire taloha. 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 Mm. Fa zao izy lasa office des mines nationales. Mm. Ah, dia zay. Ka za moa zany mba mampiseho an'ity ihany koa dia averiko tsara le izy a. Mm. Ity Iza ny a dia anaran'iny? Tintin ity zany a, zay personnage hitantsika tao anatin'ny Tintin album hoe On a marché sur Mhm. la lune. Rehefa tena jerentsika akaiky aiza moa zany asehoko akaiky ty ity? Eto. Mm. Io. Vita tanana ity an, vita tanana, vita vita tanana, vita malagasy. Izany hoe asa tanana io. Le izy moa zany izy tsy hoe akory hoe hitanareo ity de mety hoe commande nareo an, satria prototype daholo ny zavatra ataony. Dia mampiasa an'ilay argile autodurcissant na mampiasa an'ilay argile tsotra le ohatran'ny argile gasy fa dorana. De mampiasa ny zavatra rehetra efa tsy ilaina, ohatran'ny hoe ny ampoule boatina ohatran'ireny le dynamique ireny zao le anankiray le ampovoany ity. Ny nanao an'ity dia mpanakanto iray antsoina hoe Shinato. Le anankiray ity indray dia efa manana orinasa kely ry zareo izay manao varotra amin'ny internet fa le asa tanana zany dia fikirakirana resaka kofehy, fikirakirana resaka hoditra ka le hoe si vous ne mettez plus, vends-le, reny le izy a. Zany hoe misy zavatra hita eny amin'ny broka zany na eny amin'ireny le hoe vide grenier ireny dia alaina dia omena sandany indray izy amin'ny fanamboarana samihafa. Ohatra ity zao tavoahangy tery, ireto zany ohatra ny hoe hoditra tery dia ny kofehy, kofehy vidiana amin'ny mpivarotra ery Analakely ambadika pavillon dia ny itony koa vidiana metatra angamba itony. Dia mahafinaritra satria ny ampisehoko an'ireto eto dia ireto ny fanomezana azoko tamin'ny fetin'ny ray. Dia isaky ny vao maraina aho mijery an'izy ireto dia faly foana, dia fitiavana hizara ny ampisehoko azy hoe le mijery irery le zavatra mahafinaritra ihany koa indraindray ohatran'ny hoe Mahafinaritra. Fa le ao anatin'iny tavoara Misaotra an'le iny ma- nanome an'le le fanomezana zany Matsiro le ao anatiny io i Kuma, Radoky. Kuma sy Shinato dia i Kuma sy Aina izay efa manana karazana orinasa kely moa ry zareo mbola ho ankalazaintsika. Dia mety ho antsointsika ihany koa nge ireny tanora manao start up ireny e. Ho antsoina izy mba hiakatra eto amin'ny rivotra manazava hoe ahoana ilay système ahafahana manao an'ilay varotra amin'ny internet ka mety tsara, tsy misy an'ireny ilay fitaka kely ilay hoe rehefa voatitra ilay izy dia ity no nafarana nefa ity no tonga. Ireny koa nge raharaha be ireny amin'ilay izy e. Kanefa Ok. dia mahazatra izay a. Zareo moa tsy mijery rivotra aloha zao fa miasa izy a. Eny e, miasa ry zalahy zao fa tsy maheno. Rehefa amin'ny voalohany izy tsaratsara, tena tsara aza. Fa rehefa manao famandrihana maromaro ianao, efa miharatsy ny kalitao. Dia iny no atao. Nen'ny sasany a. Nen'ny sasany. Ka mba tsy hisian'izay dia tahafo ny tahaka itony. Mateza amin'izay Izay ny ny aloha izany. Ny iverenana kely ihany izany ny programme-na baolina sy ny programme-na Wimbledon izay mbola tsy fantatra izy any hanao finale ny Wimbledon raha tsy diso aho fa tsy fantatra. Dia amin'ny alahady amin'ny 10 alina ny lalao famaranana hihaonan'i Angleterre sy Italie. Misy ady laharana ihany raha tsy diso aho izany hihaonan'i Espagne Mety sy tsy mivoaka Danemark. amin'ny télé Tsisy. e. Fa ny any amin'ny Copa America misy. Ino mahavariana amin'ilay système? Ny Copa America dia misy ny filaharana Ah, laharana hihaonan'i, fahatelo, fahaefatra. Colombie sy Pérou. Dia ny baolina hihaonan'i Brésil sy Argentine indray lalao famaranana ny Copa America dia alahady, Razozy, alahady amin'ny 3 maraina. Zany hoe zany hoe mila matory atoandro zany na ohatran'izany. Izaho miresaka aminareo izao dia mbola tsisy contrat rahampitso sy rahafankapitso. Za lesy matory atoandro fa tonga le mbola matory any tsy azoko. Ho anareo izay mbola vonona ny haka hanao seho zany dia mampime zany aloha indraindray kanefa ny ankehitriny dia mbola malalaka hozy le bandy zay a. Any le namany zay fa Elah lasa manao izy. seho. Any le namany zay fa lasa izy. Aa rehefa le ozy ny fitenin'ny mpitendry sy ny mpihira ankehitriny hoe efa lafo angaha elah ny sabotsy. Mbola tsy lafo aho tompoko sady sady mbola mora. Mbola mora. Sady mbola tsy lafo aho tompoko no mbola mora. Satria ange manahirana ange ny tany aloha ange miady hevitra indraindray dia hoe ah mora loatra kosa rangaha zany a. Fa ny ankehitriny aloha zany a ampahatsorana ny itenenan'ny artista hoe misy sitrany hay kely. Indraindray ny resaka fifanarahana amina zavatra atao ankehitriny satria ohatry ny ahy zao zany mihetsika ako dia misy dimy mandrezatra farafahakeliny any ny meko moa tsy afaka moa sady tsy tratrantso moa zany tamin'iny farany iny fa dia nafinaritra ny fiarahana fa manaraka indray letsy a Za koa lesy rehefa mihetsika aho koa mandrezatra daholo zalahy rehetra. Ny ny olona nasaina ho avy eto rahampitso a dia hiverina eto indray a i Mon Amour na i Xena hiresaka momba ny resaka toe-tsaina, ny fomba fisainana sy ny rehetra rehetra izy. Psikolojia. Mahafinaritra foana zany ny fatao. Za nge efa miresaka malagasy e. Ny toe-tsaina, ny toe-tsaina, ny kolontsaina tsy haiko fa ny tolona. Fifandrindrana ny toe-tsaina sy ny toe-batana. Zay no mahalaza ny hoe psikolojia. Ary indrindra indrindra miditra ho azy ny fanabeazana ary dia mahaliana izy io ho an'ny mpanabe, ho an'ny ray Fa aman-dreny. izy rehefa tonga eto rahampitso satria nareo minomino hoe tapahana foana dia izy irery no miteny eo fa zay andeha. Dia ho aiza? Voaka tsika. Ahoana? Dia izy irery ny aoko. Izy irery angaha? Ka zany foana no tenenin'olona hoe rehefa misy invité hono tsy ilaina miteny nareo Ary fa lasa avelao izy lava be hiteny sofiny Honora zany e. Ka tratran'le an'ny ty ny adalako. Le Honora fa lasa antenne parabolique. Lasa ohatran'ireny antenne parabolique ireny. Tsy azoko aloha zany ny tian'ny ry zareo resahanao momba an'io hoe hoe rehefa misy invité nareo mirivotra dia dia aleo nareo tsy Ka miteny. olona tsy dia tena mpanaraka rivotra lesy ireny Eh, tsy izy mahay ireo tsy mihitsy. mpanaraka e. Fa mba andramantsika indray rehefa tonga ny invité dia tsisy miteny tsika fa aleo izy eo tatatata eo. Tsy mety Ahoana zany ry- teo. Inona no ataony rehefa tonga ny avy Manasa olona ange lahy dia asaivo misy sakafo fotsiny eo an-tranolao izy dia mihinana fotsiny eo. Tsy mety fa tsy maintsy miresadresaka Na aminy na ny aloha. mpifankatia ary ange tsy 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 mety koa zany eo ataovy. Eh, tsy mety. Ataotaovy eo e, ataotaovy eo. Misarery eo e, misarery eo. Resaka kely mahakasika ny fialan-tsasatra ihany aloha satria efa tafiditra ao anatin'izany izao vanim-potoana izao ho an'ny ireo katita madinika efa tonga anaty fialan-tsasatra. Fa ilay izy aloha mbola ririnina henjana be a, hamafisina foana ilay lalana Toamasina izay ratsy fa mila maka inona moa izany ny filazan'ireny? Bahana. Maka bahana ve sa maka bahana ara-potoana amin'ny fiaingàna mba tsy ho alina be tonga any Toamasina e? Izany hoe Ah, ny vaovao tsy tara. momba an'iny moa misy an'ilay hoe mitokona ry zareo mpitatitra amin'ny kamiao vokatry ny faharatsian'ny lalana. Lalana 100 kilometatra hozy alana mandritra ny adiny enina. Vaovao moa iny raha tsy nanaraka tamin'ny haino aman-jery. Ah. Raha ohatra ka camion lehibe, le mpitondra entana amina inona ny anaran'ireny ah, le mitondra amin'ny taonina maro ireny. Raha ireny izy dia zay, mitondra Conteneur. conteneur 40 pieds izy ohatr'izany an, tena zay lazainao zay ny fotoana andehanan'ilay izy. Teto moa izany dia niezaka foana ny namana teto milaza hoe rehefa tsy mety ny any amorontsiraka dia mitedava indray toerana hafa kanefa moa efa tarazo, efa nolovaina hatramin'ireo razambe teo aloha. Ny hoe Izany hoe avy any izany Toamasina hoe ny entana miditra eto mitsangatsangana, Madagasikara. aa, mandeha manao fialan-tsasatra any amoron-dranomasina. Ary rehefa tonga any dia mipetrapetraka eo amoron-dranomasina. Fa tsy mikitika ranomasina na indray segondra aza fa mipetrapetraka eo. Dia tapitra ny dimy andro anaovana fialan-tsasatra dia mody. Tsy mikasika ranomasina fa nijery ranomasina eo dia mipetrapetraka eo aho. Za zao raha raha mankany dia za mihitsy ny ataoko. Zany e? Ie. Tena mahavariana Za zany. za tsy mahazo mikasika ako. Ahoana? Mijery fotsiny. Na dia maka ny famasinan'ilay rano aza ve dia Tsy mahazo. Tsy mahazo mikasika na ny tongotra ary vao mijoro- Ah, raha mijoro tongotra kely. kosa mahazo e. Fa inona ilay tsy mahazo mikasika? Lela? Tsy mahazo ny e, ny vatana, ny loha. Ny vatana, ny loha sasiny. Eh. Afaka Vatana mino. aloha soroka tongotra ozy le receveur. Sa ahoana moa Fa ty? nefa ny aza adino fa ny atao hoe rivotra iodé, izany hoe rivotra masina dia misy iode. Iodé ny anarako. Dia mahasoa. Ah, ah. Avatika. Nantsoina indray le le zato ohatra roa ohatra le zato ohatra valo tsy mandeha. Mampalahelo a. Atao hoe zay ty. Tsara mihitsy ny ataon'ny lahy. Ay, ah, saika nentiko tamin'ny moto. Saika nentiko tamin'ny moto indray ilay izy hoe andao andeha ho any amoron-dranomasina hoe ah, ny rivotra iodé dia rivotra misy iode. Mahasoa. Artiste avy any Ambato zany. Ny olona Rivotra iodé. avy Miakatra natao, rivotra ah, iodé. fandidiana. Ny olona voan'ny aretina mety miantraika any amin'ny saina anisan'izany ny corona tsy vanon'osy. Corona tsy vanon'osy. Ary raha mbola tsy marary izy dia makeny makamaka Mety foana ka. Efa mahazo zay. Mahatsara foana io, mahatsara. Bon, ventilateur ray a, koveta lehibe ray, Ratsira. de sira iodé ray a, Ratsira. de alefa de mba eo aloha. Heno tsara ako, ventilateur ray, sira iodé ray, koveta lehibe ray, rano mangatsiaka ao anaty de eo de alefa eo. Misy Mitsotsoka ty eo. misy tseratsera mety ampimo ihany. Mandeha ny CEP io a. Andeha ny Zay fitsarana zao. BEPS de andeha ny BAC. De hijery valiny. Inona moa no mahafaly anay taloha hijery valiny ireny nefa zay tsy manao examen. Hijery anarana mampime. Ah, ity zany zavatra mba Ohatra. tenenan'ny ray aman-dreny izay Anarana vao mampime hiteraka. ahoana ity? Ohatra hoe Fidio ry Radoro Malala. anarana. Fidio fidio re ny anaran'ny zanakareo mba ataovy tsara. Mba ataovy mba metimety kosa e. Aiza ko misy Rakotoarimanana Tsiky Norisy ny sasany. Fa misy aloha anarana aloha zany anarana taloha e. Tsiky Norisy mihitsy. Ankehitriny tokoa ve zany misy olona miteraka dia ataony hoe Onésime ohatra. Tao am-pianaranay zany taloha tamin'ny classe de dixième 1973 nisy Onésime anankiroa. Nataon'ilay madame Onésime 1, Onésime 2. Aiza koa lesy. Ah? Inona ity dikan'izany azafady? Ah, ka taloha nefa nene hoa ny anarana fa zao tsisy anaran'olona Onésime. Frantsay nge zany. Tao taloha misy hoe Sefodina, Babodina. Dia ohatran'ny hoe Podina zany foana no izy ana karana. Le izy aloha zany an. Le tamin'le Bandina ray andra taminay zao Abdelkader. Tsy tadidiko mihitsy le izy any an-trano. Neny a, ao am-pianarana ao misy manana anarana hafa zay mihitsy le izy any karana e. Abdelkader mihitsy. Dia ataoko alika bodika ho any anaran'le fa tsy tadidy a. Tadidy a. Ohatran'le tamin'ny herintaona zao le le nanala baka le zanako de mijery an'le gazety. Tao aho zao nahita hoe anti antibiotique polyvalent Gilbert. Ka le anarana ange raha ny tena tokony ho izy zalahy. Sarila de Gaulle. Telo volana alohan'ny haterahan'le vehivavy ange de efa mba fantafantatra fa atao Ah, mbola anaran'ny zaza e. mbola any amin'ny lahy mihitsy ny tsirin'aina dia efa mieritreritra ialahy hoe Gérard. Jérôme. Aiza lesy nahazo mention très bien ty bandy ty. Izy io. I Jama kely a QV Brighton. Ah, zany kosa bandy mamy be zany le ny rain'le zaza. Tsy rariny kosa. Miankina amin'ny zavatra Fa le petadrindrina ao am-piangonan-dry Le sipa kely nahazo Virgile. mention assez bien tany Ambanja, Ndapa. Aucune ambiance. Zay ve ny anarany? Zay no anarany. Henoy hoa zay lazaiko ty. Mipetadrindrina ao am-piangonan-dry Rzily. Re. Ity nahazo mention. Mahazo mention. Rasolonify. Aiza. Sokafy maty le izy. Raha Ay, tonga dia hoe solonify fotsiny izao. Fa Raibozy a, misy dikany manokana ve teo amin'ny Malagasy ary ilay anarana Misy hoe Ecolas somary hafahafa François ireny? ve resy? Ohatra izao Ecolas. hoe Misy anarana. hoe malaza be, manam-boninahitra, manana ny hajany ilay hoe ataontsika hoe Rafiringa. Ovaina. Dia amin'izao fotoana izao izao misy anaran'olona any amin'ny peta-drindrina any am-piangonana Rainitey. Rainitey a. Dia tsy vakin'ny pasitera mihitsy. Rain, ay. Renta. Renta. Raina. Foritsaka zao tsy vakiny mihitsy. Ka inona no tena anton'izy ireny Ny Raibozy ve antony amin'ilay lehibe hoe aloha dia hoe misy ao fanarenam-bitana. Manarim-bitana amin'ilay izy dia Misy atao ratsy mihitsy ve? fanarenam-bitana. Ohatra zao hoe olona mandefitra be izy. Le zaza ve? Dia omena anarana izy hoe manetry tena be, Mm. misitrisitrika, dia omena anarana izy hoe Andriamizaho. Amin'ny Fa izy nanao efa ahoana ianao? lehibe. Fa nanao ahoana ianao? Mahatsiravina. Te ho deraina ity zany a. Oh, efa lehibe Ohatra izy koa zao ve hoe zany anarana zany? Ohatra zao izy hoe manana vintana mihetraketraka olona. Mm. Dia atao hoe Rakotoarimanana. Ah, ah, raha tsy ma- raha tsy ma- raha tsy miketraka raha raha tsy mihetraketraka ohatra. Mm. Ah, raha tsy mandresy ohatra. Mandamina. Mm. Randriamandamina. Amin'ny lafiny iray zay, amin'ny lafiny iray koa eh, misy ao ray aman-dreny tsy miraharaha mihitsy izay hevitr'ilay anarana satria lova io. Dia na ma- manahirana aza mihaino sy manonona an'ilay izy dia mbola alefany foana no anaran-janany mba tsy hahafaty maso an'ireo razana izay nitondra an'ilay anarana. Anarana moa aty amintsika Malagasy dia Zavatra zary ifandimbiasana tsapa fa fahiny moa zany na ny anarana fahiny raha tsy dia- ny mpiray tampo tsy mitovy anarana. Tsy mitovy. Dia avy eo ny anaram-bositra Rabe tena Harilaza ampiasa- Lobolobo. tena ampiasaina tokoa. Tena ampiasaina tokoa ny anaram-bositra tamin'ny taloha Mm. fa izy io dia misy dikany. Mm. Fa ny zavatra somary manahirana manko eo amin'ny fanazavana resaka satria be dia be ny olona liana amin'ny resaka hoe horoscope, ny Eh, tonandro sy ny anarana sisa dia ho anaovantsika fotoana manokana angamba ilay izy raha mibozy dia hoentina ny hoentina ny hay dia Ah. anontaniana ny manalasala dia ho resahantsika satria amin'ny ankapobeny ho an'izay mahafantatra an'izany ny Malagasy raha hanao trano ohatra na hanao fanambadiana na Mm. hanao dia lavitra dia tena mijery andro tokoa. Ny mijery andro a, Mm. tsy hoe akory hoe zavatra minomino foana na manompo sampy na ohatran'izany satria ny fivavahana atao a, ny Mm. fijerena andro atao a, ny fijerena ny lanitra atao a, ny tombatombana atao ary ny mijery andro, andro nahaterahan'ny olona anankiray. Araka ilay teneniko izay hoe ny orinasa amin'ny ankapobeny rehefa mampiasa olona miaraka ka tena stratejika be ilay izy, ohatra eo amin'ny isy dia mijery andro ny olona ampiarahana miasa ny mpitantana. Tena mijery mihitsy satria Mijery tena misy vintana. tsy miady mihitsy. Ah. Misy Ny vintana fanambadiana mifanohitra koa tsy hoe misy akory hoe dia vintana mifankatia mifanohitra. dia tokony hisaraka, tsy izay. Fa misy fanamboarana azy azo atao mantsy rehefa avy eo. Ireny le Zay lohahevitra izay no azo Tia atao ny hoe- zoky Rakotomalala ty kosa aloha tena hita. Rakotomalala Jolobolobo. Jolobolobo tranonkala hoy ny anarany. Jolobolobo. Marina ve zany? Mba atao Zany tsara le resy le Avoaka anarana ankizy a. Olona efa lehibe ty Misy mamoaka a ity an- lasa lasa le ankizy iny rehefa lehibe a Ty ianao rehefa lehibe misy fiantraikany olana amin'le aminazy anio izy a. satria Mba misitsitsy antsoinao ampianarana zao le izy. Oh Ralobolobo. Any zany aloha mbola tsy manina fa ny- raha ao ampianarana ve misy antsoina hoe Rasolonify. Rasoa Aromanga Solonify a fa tena sahirana le zaza a. Tena sérieux. Lasa Raha tsy mba manana sakamalao. Eh, azahoana moa tsy ho- Lasa tena manana misy fasa Aleo ihany misy soloina le izy lasa efa- manana complexe. Ity Complexe za- ka. Ity zavatra mifanampy amin'le teny goty teo raha mibotsy mba tiako hoentinao amin'ny sabotsy le teny goty teo a Mm. ny mijery andro ny Tsy fi adinoko iny. ny de- ny ny zavatra fanontaniana anankiray Rakoto Re- be rehefa sandrahaka. re- Rakoto be sandrahaka. rehefa rehefa inona moa saika lazaiko teo Asa. ny amin'ny fomba amam-panao malagasy Malagasy io. tsisy idirana finoana foana ho any resako rehefa miteny aho hoe fomba amam-panao a tsy fanao mihitsy a ny Mm. manety volo a Mm. na manety zavatra Mm. na manao didipoatra Mm. amin'ny andro nahaterahany andro iteneniko io fa Mm. amin'ny andro nahaterahany ilay zaza Mm. zany hoe raha zoma izy niteraka de tsy atao amin'ny andro zoma na de misy antony le izy Zoma. Mm. tsy resaka finoanoam-poana zany fa resaka fomba mampanao mba hazavainy ray bozy amin'ny sabotsy Misy tsy hoentina antony zao daholo le izy. Mm. Fa Ie. io anarana Amin'ny io nge sabotsy. rehefa mihalehibe le olona dia miova le anarany. Ohatra zao hoe Ikoto ny zanany de tsy le anaran'le rangahy rainy mihitsy no voatonona rehefa milehibe any fahalehibeazany any le rangahy fa Fa? le Rainikoto. Ah. Dia manjary foana ho azy le anarana hafahafa Fa misy faritra zao manahirana. manao hoe Kotolahy. Kotolahy zany hoe. Tonga moa misy Ikotovavy. Tonga moa Ah, misy tena za Ikotovavy. mihitsy anaran'le olona ka. Eny e, tsika moa zany mankeo amin'ny examen de mankany amin'le hoe fiantsoana ny ankizy any amin'ny eny imasom-bahoaka sy ny sisa fa misy aloha ankizy Zany tsy inona ny anarako zany a dia mampinatra teo. Tsy miasa mihitsy. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Saftido. Savony.